Manatitra ny arabo mba ampirarintso ho antsika menakavy na ianao eto antoerana na ianao any ampitany ranomasina manaraka ny miara-manonja eto amin'ny MPS sy ny radio Mada. Isaorantsika ilay nahary noho ny fitantanana sy ny fitahiny satria noho izay indrindra no afahantsika miresaka tafa ihany koa atao anatin'ny fandaharana miara-manonja eto amin'ny MPS sy ny radio Mada. Ho anareo any ampitany ranomasina any arabaina manokana satria dia finiavana be mihitsy ny anareo any zany manaraka ny fandarana ny eto an-tanàna ihany koa ny eto an-tanindrazana tsy azo adinoana fa dia isaorana ety am-boalohany isika menakavy satria dia mafoy fotoana mafoy zavatra maro samihafa amin'ny fanarana ny miara-manonja MPS radio Mada. Isaorana ety am-boalohany ihany koa ireo teknisianina marobe na ny eto amin'ny foibe na ny miparitaka manerana nosy manao ny entsio zavatra amin'ny resaka teknika. Zay no hoe latoko lasy tompo vavy fa tsisy andrasoandraso ty fa avy hatrany dia miditra amin'ny atsipriany ho an'ireo mpisehatra aloha zany eo namana fanirina zava-manantany efa eto akaikiketo mitondra mifamakafakana ihany koa ary hiditra eo ihany koa afaka minitra vitsy dia atao hoe afaka segondra vitsy fotsiny ny solombavamboaka ny Madagasikara solombavamboaka Bogosy avy ao amin'ny voafita amin'ny alalan'tika Madagasikara atao amin'ny boriboritany fahaenina izany. Todoso Andriamampandry ny député Todoso Andriamampandry izany no hiaraka amintsika ao anatin'ity fandarana ity. Maro ny zavatra tiana ho resahana ary tsy maintsy resahana amin'izany fandarana izany. Tsisy zavatra foronina fa zava-misy ary ny azo ilazana azy dia zao fanontaniana be dia be no mila valiny. Fanontaniana be dia be no mila valiny avy amin'ny mpitondra fanjakana ny vahoaka malagasy ny tena mametraka an'io fanontaniana io ahoana momba zao ahoana momba zao mila valiny mazava sy précis hoy isika ireny fanontaniana be dia be tsy tokony tsy foroany ireny kanefa débat no nandrasan'ny rehetrarehetra zany teo anivon'ny antemera-pirenena sy ny gouvernemanta nitsefitra indray ilay izy maly tsy nisy akory niandry ny olona satria manantena an'ilay hoe tena fanazavana momba ny fiainam-bahoaka dia zao ilay izy rehefa tsy nisy ene tsy rarahany vahoaka zay zavatra niseho tao hoe ka nisy an'izao tsy rarahany vahoaka zany fa ilay valiteny no tadiavin'ny olona tompoko tadiavin'ny malagasy amin'izao fotoana zao anisan'izany ny resaka hoe fifidianana ahoana marina izy ity ny resaka momba ny loi de finance rectificative LFR tsisy fa tonga dia any amin'ny conseil des ministres no manapaka hoe tsisy io sy ny sisa délestage mbola manga fotsiny vao mifoha ianao maraina dia tapaka ny jiro. Tsisy zavatra azo atao be dia be ny fanontaniana mila valiny kanefa tsy tanteraka ilay izy omaly zany teo amin'ny fifanatrehan'ny solombavambahoaka sy ny gouvernemanta dikan'izay ho antsika vahoaka ho anay vahoaka dia tonga amin'le fiteny hoe na fiteny manakarary tsofina ary ohatrany hoe voafitra zany ilay vahoaka hoe tsisy ty fa dia anynareo aloha nefa ile vahoaka mila valiny dia izay no fipetrany. Eny ary na manafanira zava-manantany merabanao fa iny moa zany ny savaran'andro fotsiny iny fa dia omenanao sehatra raha miaraka amin'ny député Todoso Andriamampandry. Eny ary dia velo pakasitrana ho an'ny mpanaraka ity fandarana ity. Androany zoma fa 5 volana jona 2024 misaotra ny rena sady miaraba ny rena miaraba ny faly raha manana rivo ihany koa sy Josoa miaraka amin'ny amin'ny lafin'ny teknika ny mpiara manonja amintsika ny ao amin'ny radio Mada zato teboka valo ny mpanaraka ny fandarana zay manerina ny Madagasikara sy any ampitan-dranomasina rehetra any dia arabaina avokoa isika rehetra naiza toerana andraisantsika ity fandarana miara-manonja ity araka ny fanambarany Rina Rabe Mananjara teo dia député Todoso Andriamampandry no miara-dalana amintsika zany raha ty fa 7 volana jona ity no resahana dia fantatsika tsara zany fa ny CENI dia nanolotra volavolana daty hanatanterahana ny fifidianana ny fa 7 volana novambra ka raha manao fanisana mihemotra izany isika ny amin'ny hoe rovina sy tataky ny ahoana ny tokony ho tety andro hajaina araky ny lalàna dia mametra-pialana 2 volana mialohany any tanterahana fifidianana ny filohan'ny repoblika amperinasa raha toa zany izy ka ho candidat dia tokony ametra-pialana amin'ny fa 7 volana septambra dia raha mbola isaitsika mihemotra li satria 10 andro mialohan'le fifidianana 7 novambra ny 10 andro 7 septambra dia raha miveriny tsika manisa volana aogostra volana jolay volana jona
telo volana zany sisa 10 andro raha ny tokony izy eo de tsy maintsy ametra-pialana ngarajoelona de iverina olotsotra izy iverina olotsotra tsy anana fahefana ingarajoelona ary rehefa kandida izy de ohatra ny olona rehetrarehetra kandida tsisy fahefana mieboebo sy matanjatanjaka sy dedadedaka mihoatra sy mitovy am'izao fahefana ataony am'izao fotoana zao de raha ohatra indray tsika zany ka miverina any amin'ny fahasivy volana novambra indray dia 10 andro meloa any anatanterahana fividianana farafatarany tsy maintsy manaiky amin'ny fidy andatsabato ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny gouvernemanta zany tsy maintsy mivoaka fa 7 volana novambra ny convocation des électeurs zany zay vao manakery ny atao hoe fividianana ity fa 7 volana jona ty zany de azo lazaina fa daty tena isina kiondalana lehibe mino aho fa député Bogos Todsoa iresaka an'izay satria ça tombe juste izy le fitenenan'izay tena ampatsa mihitsiny iresahana azy efa nyresahandrina teo zava-misy teo amin'ny ivony anteny meram-pirenena de gaga sy talanjona ihany satria nisy olo-mavamboaka ny dedehaka tao volohana vondrona hafa ny amin'ny hoe ity rapport d'activité ty de tsy azo ametrahana fantanina fa rehefa tonga ny fasafasa ano mametraka fantanina fa vato lampiazonareo andizany zahay mpanohana fitondrana ho anareo sy olo-mavamboaka mpanohatra kinanjo kai kanosa mitady manœuvre tamin'ny fomba hafa omaly mba tsy isin'zay fasafasy zay de tany amin'ny adevitra resaka bureau permanent nitondrana le izy mba hafahana mandrava maina am'ilay fionana amin'ny gouvernemanta izany misy dikany dolo zany resahantsika zany betsaka ny zavatra tiatsika resahana fa ataoko fampidirana zany ny filoham-pirenena raha ny tokony izy de tokony migadina any Frantsany satria hiona mingay Emmanuel Macron santinavatra maro be miodikodina any ampitan-dranomasina any andrasantsika koa am'ty volany ity ny fahatongavan'ny colonna lay ministra vavy frantsay ministre européenne sady amina coopération française zany zay miandraikitra am'ireo domtom zany na territoire d'outre-mer moa zany fa ataoko hoe alohany resahako azy tsy de tena zay zany fa lehibe any diplomatie frantsay goavambe koa zany anton'ity zany satria misy fampidirana daholo mialohan'ny fividianana zay ho tanterahana eto Madagasikara délestage tokony am'ty androany ity no ifarana zany asa aloha na ifarana na tsy fa vao maraina de misy olona manompa eny anivon'ny tambajotra sosialy ary misy fiarikaren'olona simba mbola am'ty le délestage zany sy zany no karazam-ba vao iandro ny député Todsoa ary hametrahambaliny aminy am'ty fiaonan'ity député Bogos miarabanao tonga soa eto mifandarantsika ya miarabanao faniry Bogos anisan'ny mpandala politika zay tena mampaiky volana ny tany aman-danitra mihitsy am'izao fotoana zao igenao sirina ary mankasitraka hatrany amin'ny zavatra ataonareo mirahalahy ary mankahery amin'ny asa mafy zay atao anatin'le izy mba ho tsirotry ho tompotrano io ny vahoaka amin'ny zava-misy rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena miaraba ihany koa ny teknisiana rehetra atao amin'ny miara-manonja ny MBS ary tsy adino indrindrindrindra nareo vahoaka malagasy rehetra zay manaraka tsy tapaka ny miara-manonja satria efa tena miainao an'ity daholo zao ny vahoaka satria ity miara-manonja ity no any tokana mba fifaliana ho an'ny olona ny maheno ny zava-misy maheno ny feo atsika mahita ny endrikitsika ary afahantsika koa mijoro miaro ny firenetsika sy miaro ny taranantsika koa dia miarabantsika rehetra zany na eto Madagasikara zany na ny ivelany zay manaraka tsy tapaka amina anara amin'ny Facebook sy YouTube dia mirary soa atsika ary mino sy manantena aho fa atratra amin'ny farantsika amin'ny fandarana anio tahaka ny mahazatra moa zany dia tsy maintsy iarabana manokana ianareo zay natratra ny tsingeritaona na terahanareo zany androany fa 7 volana jona 2024 ka dia mirary soanareo zay nanana anniversaire zany androany hitombo herinareo ary tombo fahasoavana ao anatin'izany ary tsongaina manokana amin'izay zay nanana anniversaire tamin'ity herinandro ty dia i Sylvie ao Ambohimanandray dia mirary soanao mirary fahasalamananao zany zay nazahoanao ny tombonandro tamin'ity herinandro ity dia eto koa dia tantely mamboana moa ny fiainana dia mankahery ireo zay trapaoriana rehetrarehetra na mpiaramonina amintsika zany na ny fianakaviantsika satria maro de maro izy ireny no tratrany fahoriana tamin'ity herinandro ity na am'izao tsika miteny izao zany dia mirary fampinoana feno
ho an'ireny namana sy tapaka sy mpiray tandrazana amintsika ireny. Marak'izay ihany koa dia kokoa manokana ho an'ireo zay tsy salama satria maro tsika ny malagasy am'izao no tsy salama amin'ny eo ny fantrana ny faisaranana eo koa ny noho ny atebiteby maro samihafa de eo ny areti-poa ny tapaka lalandra be da be koa dia mirary soa atsika rehetrarehetra mirary fahasalamana atsika rehetra mitondra bavaka atsika rehetra zany a mba ho salama tsara na zay any an-trano zay tsy manana fahafana andarana am'ireny hôpitaly maro samihafa ireny eo koa ianareo zay any amin'ny hôpitaly am'izao fotoan'izao a dia mitondra bavaka anareo a mba ho sitrana somatsara nareo ao anatin'izay be da be misy nareo name kokoa satria tamin'ny herinandroany dia tsy teto ny tenanay a satria namonjy ny kongresy tany a faritry boeny iny a tany a faritany tany a Gamasenga fa ezahanao fitinina ihany a de atao manaraka ny ambony satria mbola maro de maro no diniatsika androany a fa dia kokoa manokana aloha zany a ho an'ny Zefrin zay maire tany Matsindro distime ny Vondrozo maire teo aloha zany izy a any Vondrozo a dia eo koa kokoa manokana ho anareo rehetra any atsimo atsinanana zay eo na ny flora valomanana zany a am'ty farany herinandro ity ary mirary soa tsika rehetra ary mino fa ho maro be tsika rehetra any atsimo atsinanana ny amonjy ny fionambe aloha zay atao amin'ny lahady ao afarafangana lahady am'roa io a zay mahatsiaro tena zany a isika tompona andraikitra ny mpikambana team zay mpitarika zany dia ao afarafangana isika zany a amin'ny alahady eo koa zany a ny congrès paritra lehibe iny any atsimo atsinanana dia any avaingan-drano zany no atao ny alatsinainy fa 12 ny volana jona amin'ny folora de manentana atsika zany mba ho tonga maro satria ho avy any a ny flora valomanana efa ny andalana any izy zao a efa olona fotsiny isaky mijanona izy faniry de mbola niporofony ny vahoaka fa hoe izy no akafizin'ny vahoaka izy no messi anavitra nyty fireneny ty a koa de ankasitrana ansika raha mafana zany zao marainy zao raha mafana izy zao a fa ny aloha zay zany zay nijanonany omalatra manandona rehetrarehetra tena feno a filaram-bahoaka mihitsy tena hitany fantatry ny olona ny anavitra azy ary sorana ianareo vahoaka zany a ao anatin'izay eo ihany koa dia kokoa manokana ho an'ny madamo Rondro na i Tsiaro mirindra ho a madio tsy fafana ambatondrazaka ay tena fantatrao mihitsy i madamo Rondro ty zany a na i Tsiaro na mirindra de lisa mafana fo be ary manona atsika ary mihainy tsy tapaka atsika zany a ao anatin'izay dia ary eto koa zany dia miombona alahelo amin'ny fianakaviany be ny tanàna teo aloha teo Ambotry Manjaka i rahabe mihoatra mino zay nodomandry ary mankahery zany a ny mpikambana team rehetra ny fianakaviany indrindraindrindra ary ny be ny tanàna ankehitriny sy ny mpiara-miasa aminy kokoa zany ny amanako azy dia kokoa manokana ho an'ny mpiara-miasa rehetra eny Ambohimanarina na ny anatin'ny dis team io a ny foko team ny femme team dia kokoa manokana zany a eo koa zany mpikambana mavitrika dia kokoa manokana ho an'ny mino zay mipetraka eo a Tsararay a dia mirary soanao a amin'ny zavatra rehetra zay ataonao a kokoa manokana ho an'ny monsieur Celestin zay mbola tsy de salama efa mivoatra ny fahasalamany a ka dia mirary soa sy fahasalamana aminao a ary ny amananazy dia kokoa manokana ho an'ny monsieur Randre Mampianina na i Mampianina Bogosy zay mipetraka ao Ambatolampy Ambohimanarina izy moa zany de tena mahafinaritra mihitsy ary tena izy rehefa mijoro eny amin'ny faritra Ambohimanarina sy Ambatolampy sy avaratana sy Andramy de miazakazaka manatona azy daholo ny olona noho zay fahatsorany sy izy tena hoe anisan'ny tena olona tena mamioditra eo amin'ny tany mamonina zay dia mirary soa atsika mirary fahasalamana atsika ary mino isika zany a fa hoafana ny adevitra androany tonga de ho toizako le izy faniry ny anomboana azy moa zany dia fihany ny asa sosialy zay natao a teny Ambohimanarina zany a dia ny voalohany am'zay zany a dia iteo a
mba tonga de lefa ny teknisiana zany a ny koro maimam-poana zay nanomboka tamin'ny herinandro dia nisy olona 20 mahery ny mpianatra zany zanaka Amboamanarina zay niditra reo zany BPC rehetra BPC sy baka zany ao 20 mahery zay ny fitambarana ao amin'ny ICM ao Atsararay zany a no atao le izy koa dia feno hipoka ny trano zany ao anatin'izay dia maka hery mpianatra rehetrarehetra zany a nizaniza malagasy etra zay hiatrika fanadinana mpanjakana dia mba ho afaka soma tsara ary ny koro izay atao moa zany dia mamaiponina daholy a ny polikopy a mamaiponina daholy a misy sujet type zany a ary misy koa zany ny valiny a zay rahana amin'ny mpampianatra zany a mba afahan'ny mpianatra zany a mifehy tsara ny matera rehetra zany a ao anatin'izay mbola betsaka nareo no hoe tena zay monsieur le député amin'ny mpiara-miasa efa feno zany moa efa noho ny fotodrafitrasa zany a dia efa feno zay fa de misy kamanantena zany a fa misy foana ny fiara-miasa zany a misy ny polikopy ary afaka ifanomezan-tanana am'ireo zanaka Amboamanarina rehetra ary tsy mifiditsika fa na iza zany a dia andraisina tanana daholy a ary efa manomboka soma tsara zany zay afaniry a dia asabotsy tontolo sy alarobia ariva zany a nanaovana an'izay koro mahay mapo zay fa de mirary soa indrindra zany a ho an'ireo mpianatra rehetra manarak'izay ihany koa mana dia misy ihany koa zany a ny tena moa zany dia mpanampy ny tanora sy ny fanatanjahantena de tena mikanja ny atoditsoa io fanira no spesavola sady mitarisa baolina moa ty tena anisany makafy an'ity baolina ty vahoaka maro de maro mihitsy zany no teny a dia nanolotra zany ny tenanay a omby anankitelo omby ngeza anankitelo sy ondry anankivaly zany a ho an'ireo zay nahazo ndaloha famaranana tao anatin'ity zany reo zany ny omby a reo ny ondry a ary ny tena moa dia mitakosina trano miaraka am'ireo tanora sy ny vahoaka ary mbola misy azo ny tanana atao a dia mifanampy foana manampy ny tanora manampy ny fanatanjahantena manampy ny fikambanana vehivavy manampy ny tikatsaha ary manampy ny mpianatra rehetra nandray mandray ny mpianatra zany a ao anatin'izay hitatsika am'izao zany a fa dia faly ny olona hoe monsieur le député ty mbola manao baolina be mbola mitanisa baolina be mihitsy anisan'ny tena makafy ny tena ary zay no anoanako ny baolina kitra ny mpanao rugby ny mpanao baskety sy fanatanjahantena rehetra koa dia arabaina zay nahazo a zay tsy nahazo moa zany dia manaraka manarina fa ny zava-dehibe ao anatin'izay zany de hoe lalao ara-pilalahina mba isiny ny fifankazahoana ary mba ihany keo zany a mba ialatsika amin'ny fisotroana sy ny zava-matomelona zany a dia ny sport tahaka izao zany a no anisany zava-dehibe mahatonga ny vatana salama sy tomaty ary ahafahana ihany koa zany a miakika ny fiainana na ny fianarana io a na ny asa zany a amin'ny akapobe tsy maintsy ny lalovantsika zany satria remo asa eny anevon'ny fiarahamonina rehetrarehetra eny zay anisany andondony vahoaka varavarana ny solo-mavam-baoaka de io le hoe tsisy manana any amby fa sambatra ny fanampy araky ny teny filamatra ny député Todisombovaly sy ny fikambanana handraina ao Amboamanarina ao de arak'izay vita zany no atao zany rehetrarehetra izany no mba hamezana fahafapo an'ny vahoaka arak'izay tatsoloka kely vita ny solo-mavam-baoaka sy ny fianakaviany ary ny fikambanana zay miaradia am'zany appréciatsika reo zandry kely zay miarika an'izany kory mamay-poana zany araroty satria raha ohatra ka ny fiatrehana koro am'izao fotoana zao mila mandanindany kely ny ray aman-dreny fa isika mahazo mamay-poana mbola miaraka amin'ny polikopy ary ny mpampianatra ihany ko zany zatra raha zay antsongaina manokana de tena hoe mahasotombony Amboamanarina zany miaraka ny Toditsoa andre mampandry tahaka izay ihany ko ny tanora sy ny rehetrarehetra député Toditsoa nitodika tany Tsimbazaza ny sain'ny maso ny mpanara-baovao fa ny saina ihany ko nandinika ny zava-misy ny tatitra fifanatrehana de adevitra mivoaka taony aminy hoe reo fotsiny ve mpikambana ao amin'ny bureau permanent na de nisy ray aza zay nitarika amin'ny fivolina zay filohalefitra avy amin'ny Fianaratsoa dia ny lambany teo le raharaha de hoe ataovy complet aloha
zany bureau permanent ny assemblée nationale zany fantatra nefa tsy eto ny filohan'ny assemblée nationale raha ny vaovao samy hafa fantatsika ny vepanina tsy complet ho an'ny tsy mba zaza misy any ko voatazona ny adidy amanandraikitra samy hafa fa iny zany lasa adevitra nangatana huis-clos ny amin'ny hoe esory amy teo raha ny reto bebe reto adevitra hafahafa le izy fa ny tena tanjana atao ambadiky le izy zany de hoe ahoana ny tsy hahafahana miatrika an'le fifanatrehana eo am'ilay tompon'andraikitra ny gouvernemanta sy ny solomavam-boaka fa misy raha vonivony ve ohatrohatran'izay my fomba fahitany rehetra azy fa ianao ny ainany zava-misy tao tsy mba zaza am'izay hitondra ny version officielle azo resahana sy ny famakafakana sy fandalina député Totosoa. Ya ny zavatra anga atao amin'ny antemera-pirenena moa zany dia manahirana satria fantatsika fa misy ny maronisa ao ary ny maronisa zay tiany maronisa atao zany ao anatin'izay fa tena jerevana le izy dia efa tsisy zavatra mandeha tsony zany eto amin'ny tany sy ny firenena efa voasoratra zany de ny boalohany ke ary ao anaty ny lalàna zany fa tsy maintsy tokony atao aloha ny fasafasy ny gouvernement sy ny antemera-pirenena satria asan'ny solombavam-bahoaka no mievalue ny mandrefy ny gouvernement manombana zay le hoe évaluation zay nye ny asan'ny solombavam-bahoaka anaty lalam-pandrenana zany ny asan'ny solombavam-bahoaka de anankitelo manombana izy ny asan'ny gouvernement hoe inona ny vita inona ny tsy vita nareo de manontany izy apahy maso hitany vahoaka rehetrarehetra eo inona ny tiany tsy vita fa nahoana inona ny natonga an'zany zany ke ny asan'ny solombavam-bahoaka ny gouvernement zany dia ny solombavam-bahoaka no mifehy azy no manara-maso azy no mandrefy azy ny voalohany zay ny faharoa de mitondra ny tenin'ny vahoaka ny solombavam-bahoaka ka reo mpanatanteraka fahefana mpanatanteraka de eo solombavam-bahoaka no mitondra ny feon'ny vahoaka sy ny marary ny vahoaka ary ny fahatelo zay lehibe indrindra keo dia manao lalàna ny solombavam-bahoaka ka io zany na tiana na tsy tiana ao anatina lalam-pandrenana zany dia asan'ny solombavam-bahoaka izay hoe tsy maintsy manombana izy ny asan'ny mpanatanteraka ny gouvernement de io zany de tokony atao le izy de ny foanana hoe aembotra satria noho ny fatahorana ale solombavam-bahoaka dia misy ny famoronana hoe ny bureau permanent ravana ary marina koa aloha fatiry fa ny akaparoan'ny solombavam-bahoaka zay nyenona maly zany de hoe efa tokony efa hoe besaka no miteny tokony ravana ny bureau permanent ravana zao raha za manokana aloha rehefa ndrafa raha ka de raha vantolo fa tsy misy rahana n'ity fitondrany ty nge hatrany amin'ny présidence io hatrany amin'ny primature io ohatra izy efa tsy hitatsonge zany zay lana n'zao fitondrany zao de io zany misy ao ny fandrepirepena alefaniny sain'ny mpanarabavao de hoe mikorotana ny anivon'ny antemera-pirenena de ahafahana mampiembotra zany le fionana amin'ny gouvernement satria mandeha koa feo fa alohan'ny 26 juin de hoesorina ny prime ministre de ho alefa ho filohan'ny antemera n'olona io zany de misy calcul politique kilalo politique hafahafa ary eto zany de hita hoe tsy le tombotsoan'ny vahoaka mihitsy zany nataon'ny fitondrana lara-pahamehana am'izao fotoana zao fa de terina amin'ny azavatra hafa de varinany daholo ny mpanao gazety sy ny vahoaka hoe oravana hony ny bureau permanent ny amin'ny assemblée nationale de lasa adinodino le tokony sionana amin'ny gouvernement zay tena zava-dehibe ahafahana solombavam-bahoaka maneho ny heviny sy mikritika ny asan'ny mpanatanteraka fa tika tena mamarina hoe ozy aho hoe rehefa tsy tianareo zany asiana le fasafasy rehefa matahotra zareo de tsoro le izy de ataovy ny nareo efa tena volana latsaka ny kisisy ary za efa nyteny fa tsisy antenaina tsony reto mpitondry reto efa tena volana latsaka sisa efa ro volana stapany sisa ngeny maheo anareo
maeo ny foloha e inona ntsony ary zavatra ny tena anao anatin'izany efa taona sy tapany nareo efa taona sy volany ianareo tsisy nininona vita fa vo mainka nampahatra ny vahoaka nampahory ny vahoaka de inona ntsony ary zany a no zavatra endrasana aminareo zany a am'izao fotoanzao ka amiko zany a ny zavatra tahaka reny de ohatrany hoe mampanahirana ka io a rehefa tsy tianareo sina le izy de ataovy rery any ianareo ary ny ahako a de hoe rehefa tsy izy raha vao daholo rangasy azo rafana na ny antemera-pirena raha vao daholo mahata député anay fa rehefa raha vanza de raha vao daholo ny androm-panjakana rehetra de atao aingana ny fividanana de hita eo hoe iza ny tiany vahoaka zany ao anatin'izay satria tena manahirana ny zo fototra tsy efa tsy omena ntsony ny fahafahana amin'ny teny fahafahana mamory vahoaka fahafahana manome jiro sorano ny fahafahana zay tokony omena ny vahoaka ny sakafo ny fahasalamana ny fahamoronana asa tsisy vitan'izao fito hitondrany te zao ngely izy ka am'izao fotoan'izao zany a dia miady atrano na izy samy iardinga eo anivon'ny antemera-pirenena fa ny miady atrano e sady tsy mitovy hevitra no tsy mifampatoky député IRD mifaly maly rivo zay amin'ny firialina mbola any maly wa izy samisy no mifamaly ao anatin'izay ny gouvernementa sy ny solom-bavoaka gouvernementa samy gouvernementa reza reny zany dia taratra hoe tsisy tsony ny fifampitokisana eo amin'ny samy mpitondra am'izao fotoan'izao tsisy tsony ny fifampitokisana eo anivony samy androm-panjakana am'izao fotoan'izao zao zany de hitatsika fa dia misy ny atao hoe crise politique crise ara-toekarena crise ara-sosialy ary misy koa natao hoe crise institutionnelle am'izao fotoan'izao zay zany ny amreko anao fafaniry a zay ny zava-misy teo tonivon'ny antemera-pirenena eo nivon'ny bureau permanent zany ke faniry e na de mivory aza ny bureau permanent firy fotsiny izy no tonga conférence des présidents firy tokony eo daholo izy telo ambe folo za raha fa misy roa telo tonga zany a le bureau permanent fa ohatrinona ny avantage zany bureau permanent zany raha oarina amin'ny solom-bavoboaka tro tsisy ary zareo anaty ny fitondrana tena tsy hita ao anatin'le izy nefa ohatrinona ny indemnité azonao ny carburant anao de amiko zany a za zany tena mamamy toro-hevitra mihitsy e andriamatoa filoha foany daholo ny androm-panjakana rehetra zay misy fa efa tsy miendrika anareo tsony ny atao hoe hitondra vahoaka hitondra firenena efa mahatra ny olona efa mosarena ny olona zao zao de hoe sahle ministra amin'ny teny ny angova tsisy tsony olo ny délesta aiza vo mana vo nipotsaka ny tsy potsaka kory ny masoandro de matapaka ny rano sy ny jiro teny amin'le teny mbo manarina aloha no hitako zay mihitsy ny nambara zany ary akoatra ny SMS ny telefona ny hita be da be eto amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara de vo mainka pira ny zava-mitranga zany a am'izao fotoan'izao ka amiko zany raha amiko manokana io gouvernement io nke efa voan'ny motion de censure faniry e tsisy ninona tenainao tsisy atenenam ka amiko zany na te iona izy na tsy te iona izy a amiko efa tsy misy fotony efa tsy misy elana azy ny mpitondra sy ny gouvernementa ankehitriny satria tsy mahavaha ny olona ny vahoaka tsy mahavaha ny fahasaranany vahoaka am'izao fotoan'izao mbola resaka ny teny mera-pirenena ihany député Todissoa Andriamampandry tamin'ny larobia de nisy ny filakevitry ministra maraina be moa zany taty amin'ny lakamisy taty vao nivoaka lay tatitra fa tao anatin'ny tatitra dia natsahatra ny lalàna fandinihana ny lalàna momba ny tedi-bola asipantsina loi de finance rectificative zay no fanapaha-kevitra lehibe ny raisina atao zany za moa tsy hiditra ntsony am'le resaka hoe 24e région sinsisa io moa vandivandy ny fitondram-panjakana sy zavatra soratsoratana fotsiny io resadresahana ny fiarahamonina fotsiny zany mba hahafahana mbambabo ny fony vahoaka satria akaiky ny fividianana de hitondra fampanantenana vaovao ndray ampilendalenda an'lay mpifidy zany bon fa tsy any
fa le resaka loady finance rectificative député Totosoa Andriamampandry tena ilaina mihitsy maheno ny feonao satria akoatra mahasolo mavambaoka ny député Totosoa Andriamampandry maromaro ihany ny voamera misy anao eo anivon'ny anteny meram-pirenena ary piatrika matetika anao amin'ny fianam-boamera samihafa fa ianao ihany koa nefa de mpampianatra pikaroka mpampianatra amin'ny tontolo ara-toekarena mety mba manana any ambary ity manko mifandraika indrindra finance publique ihany koa député Totosoa Andriamampandry ahoana ny fijerinao amin'izany satria matonaka fanapahan-kevitra ohatran'izay ny fanjakana misy tepa marobe sy antony samihafa le zany de mouvement de crédit zany ny fomba ahafahana mamoaka vola anatin'ny kitapo-mbola mpanjakana indray zao ya misotranao fanera am'izay fanera tena mahazendana le izy ary mahatsikaiky fa hoe olona nianatra ve reto mpitondro reto sa tsy olona nianatra mazava aloha anatin'ny lalàna fa rehefa fivoriana session ordinaire ohatra zany zao aloha dia tsy voatery anao LFR ny mpitondra fa ny LFI no tsy maintsy asiana zay aloha zany fa izao nefany arakaraka ny contexte io a sy ny zava-misy sy ny fidiram-bola sy ny mivoaka eo anivon'ny fitondram-panjakana ka am'izao fotoana zao situation sy ny contexte zao no tokony tena anaovana loi de finance rectificative zay indrindra am'izao fotoana zao satria nahoana efa tena hoe ministera ny institution nke tsisy nininona tsony tsy ampitsony ny vola ampiasaina ampidonana ny ministera sanaovana ny foto-drafitrasa maro akaray fotsiny faniry ohatra ny jirama zay resantsika mampikakaiky izy io ny jirama vola tsy forona tokony tetavin'ny mpitondra tokony isy ny transfert zay atao ao anatin'io ny subvention ary tady teo fa ny gaty mike am'izao hoe tena 750 milliards d'ariary ny gaty am'izao fotoana zao aiza ny fomba anoeranao am'zany tsy ao anatina loi de finance rectificative nke de ahoana de mandeha maina am'izao zany le fitondrana le fitantanana aiza zany no anaronanao ny vola betsaka zay ny banaka zay tsy voatatana ao anatin'ny vola mpanjakana ny jirama fotsina zay zao tena voamaika tena pira ny jirama aisako rano tapaka jiro potika daholo ny zavatra olo any atokantrano ny orinasa tsy misy mandeha am'izao ny miasa tena anatin'ny tokantranony olona monomonina tokoa ny olona na olona tsy tokony tena zao lasa amy tena de gakatsika hoe ary ny olona iny tao amin'ny fitondrana tompona andraikitra ambony filoana androm-panjakana sy ny mavamboakana ministra na teo aloha lasa ny teny mihitsy hoe inona fa ahoana mihitsy ty ataonareo ty hatramoana ho am'izao miteny marena lasa mandre tampoka ny jamba lasa nahiratra tampoka hoe efa zava-dozy ty aiza tsy maintsy obligé ary condamné anao teti-bola mpanjakana asiana fantsiana ny mpitondra zao tena anaovana azy satria efa kendaroroka ny fitantanam-bola eto amin'ny firenena ray aloha zay kafany zay tsiramasy fotsiny zany resahako anao sy le gapy resahako atao ny fahatelo ny seny ny vola nsenika mbola tsy ampy be da be aiza zany ny amanonany io vola io tsy maintsy amin'ny alalan'ny loi de finance rectificative no andanina sy anapidirana ny vola anaovana ny fifidianana amin'ny volana novambra nga izy io misy mahana avany an-danitra de ahoana zany ny fifidianana inona zany no atao aiza ny vola io nge tsy hoe manam-bolo rakoto na ravato na rasolo na rahandre de hoe indramiko ny vola de inona naovana fifidianana inona naovana ny jiramana manana orinasa be randry na rasoa de hoe iny no amenona ny transfert sy ny subvention tsy azo afangaroana ny gestion privé sy ny gestion publique ao anatin'izay de aiza zany zay telo zay ohatra zay aiza zany anaovana ny fifidianana nefa lalam-pandrena de hoe tsy maintsy am'ty taony ty no anaovana ny fifidianana zany araky ny voalazanao teo telo zay miako ohatra farandry sika voaka efatra
tena hoe mananao foana 24 région tamin'tika herinandro ty izy natao hoe Ambatsoa zany a distrika ny Maroantsetra sy Mananana Avaratra de asiana 24 région fa de hoy za hoe fa tena hoe misaina ve ny mpitondra amin'izao fotoana zao fa mifasiana région isaky mihetsika ty ve de ampisy fiatraikany amin'ny fahasaranan'ny olona ampidina ny vitina vary sy ny vitina lavanilina ve zany sa hoe efa nimenimenina ny olona ny Maroantsetra sy ny Mananara sy ny faritra Anala Jorofo sy ny karazany iny sy ny rehetra iny de hoe ampifaliana an'le vahoaka de hoe asiana faritra anankiray nareo satria efa menimenina olona amin'ny vanilina sy ny jorofo sy ny karazany zay fotsiny zany hoe ny fanampiana faritra anankiray zany de mila moyen zany voalohany ny budget ny recrutement personnel atao ao ny trano ho atao esan'le faritra ao ny fitaovana rehetra esan'le olona ao aiza zany aiza ny vola esany zany ao anatin'zany fa lasa mpinivava fotsiny tsy maintsy ao anatina loi de finance rectificative no ampidirinao le izy ka hoana hoe tsy ho asiana ny loi de finance rectificative tsisy expert en finance publique avy anao expert amin'ny économie politique afaka anoranao an'izany andray matofoloha zany hoe efa farana ny mandat mbola tsy manana nitrakefa sy faiza mitantana any ve ity fitondrany ty io raha ataonao zato ary nisan'ny région na ataonao 50 amby zato na ataonao firy ny fantina mipetraka zany ve ny an'ny voaka de zay ihany mampiena ny facturany jirama ve zany mampiena ny vidim-piainana ve zany vita ve ny lalana ao anatin'izany fa de zavatra tsy tokony vaholana am'izao no zay ndray no atao lara-pahamehana zany ho an'le vahoaka fa ho zay hoe tena inona ny nareo no misaina inona no mijery ao anatin'izay ka io zany dia itsika ny amin'ny faritra hoe zay atao 24 région zany tokony isatsaintsika fa reny de fandrebirebena ary io fandrebirebenany hoe région io vava fotsiny eny io zany nareo efa nataoko région nareo tamin'ny androko fa tsisy fiatraikana amin'ny fampandrosoana nareo ke ny fisiny io budget san'le région ary tsy misy olona ray fotsiny mahazo ino ty izy mahazo avantage mahazo intérêt amin'io de le chef de région ho apetraka ao zany hoe misy olona zany eo omena fahefana omena andraikitra ataon'ny gouverneur manko le izy rehefa avy eo am'le fanjakany ty gouverneur za zany tsy teteny loatra nyty ny veronolandika lalàna foana le gouverneur de chef de région le izy zany amba de zay zany le izy de andika lalam-pandrena impiry zany ao anatin'izay ka hoy za hoe aza rebirebena tsony le vahoaka efa ro volana sitrapany ve ianareo ny eo mbola tsy mahay mijery ny lara-pahamehana sy marary ny olona any zany ao anatin'izany ary io faniry ny fomba fijeriko ty analista zany sy mikamandinika anao hoe matoty tsy nasiny le LFR am'ty session ty de manateny izy zay mahatonga azy ho any amin'ny Macron sy ho any karazana manateny izy fa isy financement externe de le financement io zany any nanaovana an'le de ampidiriny any le appui budgétaire any zany no eritrerina vola nefa efa mitika zao ny robinet tsisy matoky anareo tsony zao efa ro volana stapany ve sisy anao ao de ko raha tsy olona andany vola amin'inona ny baeur ao anatin'izayko de mila vonjy izy any amin'ny filoham-pirenena rehetra any amin'ny baeur hoe mba ampio zay tsy hanampy anao ny olona ny voalohany aloha tsisy démocratie eto rehefa tsisy ny démocratie rehefa tsy misy ny stabilité politique zay atao anao rehefa tsisy ny liberté ny fahafahana tsy mena fahafahana ny mpanohatra am'izao fotoana zao minoa nareo ry vahoaka fa tsisy financement azony ao zay no eritreretiny io hoe anatena hoe angataka eto sy aroa itsosa indray izy nefa ity ny mpitondra betrosandrisa nandritra ny fahaleovatena de mieritreritra hoe io financement externe io zany no anaovany an'le izy fa io zany tôt ou tard rehefa tsy ataony am'ty io faniry tsy maintsy manao session extraordinaire le mpitondra nefa tady tyo ny session extraordinaire 12 andro ihany
fa fandaniana ny LFR nefa am'izay tsy vitany roa amby folo andro satria mbola lefa ny amin'ny antemeran-doolona io mbola mivezivezy eo de tsy maintsy manao session extraordinaire indroa zany pavony fialan'ny filoham-pirenena farafahakeliny de vao maika perte be zany zay satria raha mory solombaboaka ianao sy ny sénateur efa ohatriny zay ny vola zao tsy misy de sady fandaniana andro reny izy ny fandaniam-bola zany eto ny firenena azo fa isana le tiako tenenao anatin'le izy de tsy maintsy izy oa obligé tsy maintsy anao zay session extra zay de efa tsy ampidiriny an'ity le loi de finance rectificative io zao tady fa rehefa tsy mitovy tsy ampintsony ny volamilitra am'le fandaniana de misy natao hoe déficit budgétaire de aiza zany no amenonao an'le izy aiza tsy maintsy raha ny loi de finance rectificative zany a hoe ity gamakatsy ministère ty mba miakatra ity mba ampidinina zany a ny dépense ao anatin'ity ministère sy androm-panjakany ty zay keny an'le LFR loi de finance rectificative hatram'izay nazona fahalavantena ity zany vao nisy hoe tsy nisy zany LFR zany nefa ny LFR zany oa arakaraky ny contexte ny situation nanaovana azy zao fotoana zao misy zao mahazo atsika zao a ny tokony tena anaovana azy ao am'le tena tokony anaovana azy indray a ny tsy ataon'le mpitondra lara-pamena zay tokony atao a tsy atao zay izy manao zay tsy tokony atao ary tsy manao zay tokony atao ity fitondrany ity zany a faniry amin'ny akapobe ny resaka resantsika eto moa zany tena teknika be mihitsy ny ary mino fa takatry ny vaoaka le izy amin'ny ohatra ny men'ny solomam-baoaka totsoa andre mampandry azy teo zany satria tena miankina amin'ny fiainam-baoaka amin'ny zavatra ngeza be tokony ho fantatsika aloha zay zay nresan'zay a ndresaka jirama ndresaka fifidianana ndresaka kirakiram-bola mpanjakana rehetra fa na izanaty zany a député totsoa mbola maro ihany ko re vary mangatsika marobe a maro ihany ko reo fanodinana asa zay tokony andoavam-bola eo amin'ny sehatry ny fanjakana zay tsy voatery araky ny tokony izy ny fiditry ny recette par rapport ny dépense tokony aloha fitondram-panjakana na de zany fotsiny ihany aza dia tsy maintsy tokony andiniana azy ny fikarakarana volam-panjakana am'le orthodoxie financière de misy fenitra sy fetra ihany ko ahafahana manao izany rehetrarehetra zany député totsoany a tena fantaniana faran'zay tena tsotra tokony fantamivaoaka fotsiny no tiako antaniana zany mety misy ambadika politika ve io tsotra be ngambany mazava ho azy misy ambadika betabe io a misy fatahorana io a ary satria ezahana mihitsy nkay zao hoe tsy vangongo hoe miara eo daholo ny solombavam-baoaka fa saratsarahana mandeha zao ny filoha am-pirenena na membre gouvernement de hoe hoentina ny solombavam-baoaka amronana zao any zao ny solombavam-baoaka matahotra fa sao de hoe vo mivory reo a de micondoute de miray saina disy motion d'empêchement na motion de censure atao zany ao anatin' izy zao zany de misy endrika ambadika ara-politique zao ary tady teo fa ny loi de fino ny teto-bola tsinge ny LFI nge teo 1200 milliards ariary de iny zany a de ny LFR tsy maintsy ataontoreo zany mifandraiky an'izay 1200 sa 12000 12000 sa 1000 milliards ariary 1200 milliards ariary de eritreretintsika hoe les transferts ny subvention zay tokony atao ny ampiakarana azy zany a de tsy maintsy analan'ny LFR zany a no anaovana azy no anitsinao azy zay le hoe teti-bola nasina fantsina ao anatin'izay ka zao zava-mitrango zao zany a dia misy ambadika zao misy ambadika politika sasany zao misy tsy fahaiza-mitana de avadika amy resaka hafa zany le tsy fanaovana an'le loi de finance rectificative fa misy ambadika betabe ao ary misy zany a ao am'zareo ihany hoe ty premier ministre ty efa tsy lasa tsony ty aloha ty alilefatsy ty alilefa am'zao misy ministra koa tsy atokisana tsony de rahanao an'le LFR anao a de
hita mibanaka hitan'ny solombavim-boaka daholo zany ny adalàna rehetra sista mpanao gazety sy ny société civile ny zavatra rehetra zany tsy mety sy tsy manjary de ahembotra an'olo izy de hoe tsy asiana am'ty fa tianao ity tsika eto fa hatramin'ny mandat farany io de tsy maintsy rehefa tsy asiana am'ty tsy maintsy a manao session extraordinaire anaovana LFR de hitombo nyfandanina zay vao mainka itombony fa rehefa tsy asiany zay vao mainka fahito total le firenena ny firenena sy ny fanjakana ka iary session extra vao mainka itombo ve le fandanina manina raha atao am'izao le izy am'ty session ty vao mainka andany vola be zany tsika anaovana le session extraordinaire sady lany fotoana lany vola zany ao anatin'izay ny zahako mihitsy zany le fanazavana faniry nataoko tena hoe ho takatra ny vahoaka rehetra zany sy ho takatry tsika rehetra zany hoe zahay ny tiany fitondrana atao zany am'izao fotoana zao ary io manatena izy hoe hitrosandray zany am'le anampiana le vola tsy ampy be da be ao anaty kitapom-bola mpanjakana de mety izy hoe mety ahita fa rehefa tsy mahita izy kendaroroka de hoaiza zany le firenetsika vao mainka zany miakatra ny vidim-piainana vao mainka zany le fantratsika zao le fahasarana zao vao mainka zany isika de tena hoe hitsororika amy tany ary tena hoe andady daholo zany itsika menakafy be da be nge fanily zao ny olona indreo manisa nandro ny minakaniny mahontsa fo voankeo zao nisy olona miantso tena tohana be tena hoe zay nke izy monsieur le député raha inana ary de indreo mizakerinandroany minakaniny zanako iambola kely tena ontsa fona olona tsy ampozinao mihitsy de kahika anao ary tsy olona roa na telo zany fa presque ny vahoaka mihitsy zany am'izao fotoana zao raha ninany ianao zany hoe raivony be mety misasaka sisiny am'izao fotoana zao ny ofatrano miakatra ny jirisorano ny vidim-piainana ny fotodravitrasa tsy esy mandeha am'izay alohanny enjana ny tsy fandriam-pahalemana enjana de mba ahoana kosa ary de mbola tsy hain'ny ny mpitondra ihany ve no mijery zany hoe lalam-pahamehana sy ny mahasoany vahoaka sy ny fomba fitantanana ny volona mpanjakana zany zany amin'ny akapobeny amiko dia aloha miala alohan'ny fotoana aza miandro volana tapany sy telo volana zany ntsony miala daholo de zao aloha anaovan'ny manam-pahaizana azy betsaka manam-pahaizana betsaka ny mpanao politika mahay ary vonona ary manana ny fahendrena sy ny fitiava-tanindrazana anarina ity fireneny ty ya mialohan'ny idirako amin'ny raha tokantrano ny atokotiko Madagasikara satria hiarika congrès patra député Todsoa betsaka ny fitarainana zay voaraintsika ato anatin'ny afatra miafina zany misy manontany anko mba antanio ny hevitry député Todsoa satria memafy le délestage ny vola fanampin'ny fitondram-panjakana ho an'ny Jirama dia tsy toko tsy foroana ny ministra no efa nilaza fa manodidina amina teti-bolana ministera 30 no hanaovana zany hoe hanesorana hanaovana famatsiana fanampiana zany ho an'zany orinasa Jirama zany de miantona ho le ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ny vola any an'ireny ministera reny satria lasa any amin'ny Jirama ny zava-misy ihany koa zany de hoe betsaka ny fandaniam-bola zay tsy maintsy atao eo anivony zany orinasa Jirama zany ary zava-misy ihany koa betsaka ny fahampitehana fitaovana eo anivony orinasa Jirama zava-misy ihany koa dia saika lasa eny am-pelantanana reo mpitsiriritra reo mpanam-bola mpampiasa vola ny ampahany am'ireo sokajy na orinasa sy sehatra mpamelona fiarina ao anatin' zany Jirama izany député Todsoa Ambomanarina be da be no niteny teo zay tena efa tsy zakanay Ambatolampy zao nisy fotoana ohatra ny hitako tamin'ny fahitalavitra betsaka mihitsy ny ambotomita efa migrefy daholo ny olona itosy andorany fotsy maromaro ny zavatra nitranga teo tsara sina resaka ihany angamy ty hoe tena mariky le tsy fahaiza mitondra sy mitantana le Jirama fa na izany aza tena fanaovana tsinitsinina n'le vahoaka malagasy mihitsy indrindra zao kiatrika an'lay fetim-pirenena tsy hoe la isika tena enjany amasolombabahoaka anazy zany eran'ny Madagasikara misy akoatra ny fantrana moa zany iny sy ny fahasaranana ny vidim-piainana ny
tsy fisina asa ny somera zao lasa betsaka ny tsy manana asa fa akoatr'zay zany zay manirana ny olona de tsy fifehezana n'le jiramaty fampantenana zany tena tahaka ny inona voalany teo hoe tena volana embolana eo de milamina vo maika tena gravy fa tsy hainareo-potoana ve misy fiatraikany ara-toekarena ara-tsosialy ny vahoaka nge zao fatapana lava ny jiro sy rano mahazo ny vahoaka zao tsy hainareo ve ny mitantana io efa nanisy sosokevitra be fontsika teto fa de tena hoe zaka n'le fitondrana tsony zany le izy ary io zavatra atao sisany am'izao tokony le fahaiza-mitantana le transparence no atao anatin'izay fa izao misarangotra lasa misarangotra etsy sy roa any ivelany amina filoham-pirenena miantso vonjy any amin'ny filoham-pirenena hafa zany le mpitondra sy le filoha mataonao misarangotra sy etsy sy roa zany de tatady teo efa mialaina ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao zany no tena nanareo an'izany matoa tsy nasiana ny tetibola mpanjakana na simpantsina am'izao zava-misy eto atoerana izao de efa mialaina le fitondram-panjakana efa sosero misy zao de tsy hitantsony zay atao de misarakotra ary oary amy rosianina oary amy filoha frantsay alohany tsy hitantsony zay atao anatin'le izy ny pays arabe any pays arabe atao daholo zany zay efa tsy tavavoaka efa ataona 6 volana ho ateo tsy navita ninninna zao nao vo isy karangotra atsy zay ro vo maika tonga any tengasy no azo any ary limody maina miverina any zay ke mangataka ny andreo matofolo tsika rehefa mba tonga ao taloha zany filoham-pirenena zany hoe ny filoha Ravalomanana ny filoha Ratsiraka ny filoha Georges-Jormampianina efa tonga valy ivelany filoha Savy Albert hoe maka ny ivelany meonana filoham-pirenena zao mitondra voandalana foana ho an'ny vahoaka hoe zao zany fa ity tsisy conférence de presse tsisy point de presse fa de lasa de tonga de lasa de mitsoka de aiza na fampandrindra jisa fotsiny hoe zao tsisy ninninna ka vita zany ao anatin'zay ka za zany eto de miteny ny ambo manarina manokana zany de efa be da be zany ny vahoaka reny hoe makeny an-dalambe higamandory pneu ny tosy be da be zany de zao ny teneniko aza rarana ny vahoaka amin'ny adezerana soa ny vahoaka ny midina ny dalambe soa ny vahoaka manao tsy fafaliny manoloana ny mpitondra fahafahana zany liberté zany ka zany mitena ny vahoaka miaro anareo ry vahoaka ao anatin'izay indrindraindrindra zay na voafidy tena mbo manarina sao de misy hoe olona ny mpitondra na voafidy io na voatendry ka hisakasakana ny vahoaka am'izay fahafahana tonga zay de miala tsiny fa de ifampitady tsika ao anatin'izay ary za efa nteneniko za tsy matahotra anaiza na iza fa za de miaraka amin'ny vahoaka ary efa za no mitsifana zay tsisy mahasaka ana mihitsy ary efa fantatra mbo manarina zany ary zay nitiavan'ny ambo manarina za olona afaka ifampiresahana afaka ifanankalozana hevitra fa mamamony ny vahoaka kosa ka miseho azy olona nandehan'olona io nizy iza ka misakasakana ny vahoaka am'zony zay tokony ananany de miala tsiny aho fa samy lelantsika ao anatin'izay mazava angamby zay tiako tenena zay ary ny vahoaka malagasy rehetrarehetra de zao aza matahotra itsony soatsika no maneontsy fahafaliana soatsika no miteny soatsika no mitabataba soatsika no midina dalambe soatsika no mitaky ny zo rehetrarehetra zay tokony meny mpitondra atsika ny mpitondra ngeny tokony anao zay ampanankarena atsika anao zay sy ny asa ho atsika anao zay sy ny sakafo hoantsika isan'andro any ambilany za nge ny asa mpitondra satria tsika mandohetra nke tsika tadiovana zavatra viditsika ny pepen'ny isan'andro de misy etra mialy iny 20% anaovana foto-dravitra asa ho atsika sy asa famokarana ho atsika mba ahafahana mampiakatra ny fahefamividitsika sy mampena ny vidim-piainana asa mpitondra zany de tsika ve takinan'izao etrarehetrarehetra zao mba hasoa ny fiainatsika sy ny vady aman-janatsika de ahoana no potiana oatra zao le firenetsika le maizatsika efa tsararina zao ry vahoaka ka dia mamampieritreritra atsika zany ry vahoaka malagasy efa kely sisa fa ny vahaolana zay tokony atao zany akoatra n'le ny teneniko teo dia ny fifidianana ihany
ny fifidianana zany no amadiantsika ny petsy, ny fifidianana no ialantsika amin'ny fahaseranana, ny fifidianana ho avy no ahafahantsika miala am'izao zioga ny fantrana sy ny fahaseranana sy manova izao mpitondro zao koa dia mbola tsy tara isika fa dia aro masotrara atrany ny anaranao any amina lisy mpifidianana. Rehefa tonga ny fifidianana kely sisa dia maiza mifidy, maiza mijery. Efa hitanao zao ny zava-misy fa dia misy kamanantena fa malala zay tokony ataony isika vahoaka. Fa rehefa miara-mirona isika hoe ity ny safidy dia iova ny fiainantsika, iova ny fiainanao, iova ny fiaina tokantranonao, iova ny fiainan'ny fianakavianao, iova ny fiainan'ny mpiaramonina aminao ary iova ny fiainan'ny firenenao. Ya, alohan'ny idirako amin'ilay TFM zay mahazatra antsika ny solombavamboaka Toto Andriamampandry dia marina tokoa zany tamin'ny faran'ny herinandro teo dia tany Mahajanga ny congrès paritra nataony antokotiko Madagasikara, faritra Boeny zany no nanantanterahana izany congrès paritra izany am'izao fotoana izao dia any fito vonany ny anaovana azy amin'ny sabotsy raha-pitso de efa mivonimbony manakary amin'ny kolejy loterana mangarivotra ny anatanterahana izay, efa miomana zany tsika ny manakary any aorinan'izay dia mbola isy ireo toerana samy hafa fa hoan'izay efa vonana aloha farafangana vangaindrano asa izay mananjary sy ny sisa de efa miomana fotsiny tsika zany fa ho an'ny raha-pitso aloha zany de efa mioma koa ny manakara amin'ny herinandro any tokony isy vakinankaratra sy ny sisa. Député Todsoa ny expérience ny lalana hitanao ianao nisy fotoana tany Sofia, nisy fotoana ianao tany Boeny, nandeha tamina faritra maro samihafa niaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana sy teny fanentanana ho an'ny mpikatroka aty mangambany akoatriny hoe efa iomana ihany koa ny congrès national ngeza be amin'ny fiandohany ny volana Jolay ho avy io. Ya, ny tima moa dia atoko tena matanjaka ary izy mbola atoko antokana mbola tena matanjaka maly zay nisy solombavamboaka zay IRD izy de indépendant ray tonga de fantatrareo lalagna amba le tekoresana fa miaino fa mino fa vareo ke tena miaino atsika daholo ry faniry de ozy izy ry zareo marina zay fa IRD ozy izy, marina zay fa indépendant, maromaro moa zay zany teo fa izy roalahy no kanasany tena fa ny team kosa izy de tena manana base ary ny team moa izy rehefa hoe team de tsy mivadika mihitsy ary zay mahenjana ny team moa izy fidèle zany am'le izy ary tena marina zany ary ny team de team foana na de tany nalefa sestan tany Afrika Atsimo zany Filoha Ravalomanana na nandritra ny fotoana maro dia nijoro foana ny team miverina izy zao vao maika ny team eo foana ny team tsy mivaky ny team mahatoko lehibe azy zany dia nanao izy ny fameloma maso ndreo dynamisation asan'ny atoko zany firifiry moa zany ny atoko eto Madagasikara nanao an'izany reo dynamisation isaky ny district sy commune sy ny faritra ny team ihany ke ny faro ny team rehetra zao mbola navitany congrès paritra isaky ny faritra rehetra manerana ny nosy zany de midika fa matanjaka ny team na de ao anatin'ny fanerana izy de matanjaka ny team fa zay rehefa ke ny atoko rehetra africaine areto Madagasikara ny resahana rehefa tsy eo amin'ny fitondrana tsony le antoko de matomomboka le antoko politique fa ny team zany na teo amin'ny fitondrana ary Filoha Ravalomanana na sy teo amin'ny fitondrana de mbola mijora mbola miroborobo ary mbola betsaka ny team eraky ny fahazatany efatra eto Madagasikara na nivon'ny fokotany io na commune io na district io na région io zay ny soranantsika de mampahirantsika asakivy mijoro hatrany fa isika no anarina ny fiarahamonina sy ny firenena itsika no anana andraikitra eo anivon'izany kely sisa hatramin'izay ary vitatsika firitaontsika tsy teo amin'ny fitondrana vitatsika nampirahina ny olona vitatsika no nijoro ny teny ny zava-misy teto amin'ny tany sy ny firenena koa dia manentana atsika hatrany ao anatan'izay mba hiteny namana hafa sy ny namana rehetra sy ny fianakaviana mba ampiombona izany ary mba ao an-damosin'ny team sy Filoha Ravalomanana daholo isika satria izy ihany no antokana ahafahana manarina ity firenena ity satria noho ny traikefa sy ananana noho ny fitiavan-tanindrazana
noho ny fahendreny ary noho ny mpiaramiasa aminy zay azo antoka fa manana zay fahaizana amampahalalana sy ny fahendreny zay a anavitra ny Madagasikara koa dia manentana antsika zany amin'ny congrès zay atao zany a amin'ny faritra maro zany hoe any amin'iny fitovinany iny zao izy a vatovavy fitovinany io zao de zao ny sarana zao le faritra nakorofaniry fa dina zany ny fiatraikany izy zay indrindra fahasorenana raha nisy hoan'le nandroso hoe le faritra vao maika ange nahatra daholo ny olona any amin'iny vatovavy fitovinany iny am'zao fotoana zao nefa nasina faritra de hoe iova ny fiainanareo aiza ny fiatraikany ara-toekarena ara-tsosialy ara-kolotsaina vao maika ny samanao le izy vao maika zany fikorontanana nisy zay nge ny ataoko hoe ny fisina fanamasina fisina faritra maro isan-karazany tsy zany no vaolana fa hoe voafehanao ve le izy ary ny fanaovanao an'le zavatra anankiray ve inona ny fiatraikany mivantana azon'ny vahoaka tsisy nge tsetra e tsisy koa de manentana atsika zany a iny amin'iny atsimo atsinanany zany a ao Manakara isy ny any farafangana koa milady ary isy ny lehibe indrindra dia congrès paritra amin'iny atsimo atsinana iny ao Avaingandrano zany a amin'ny alatsinainy 12 ny Jona ao Avaingandrano a no atao izany a ary farafangana koa de isy fionambe koa zany a amin'ny alady zao zany a ao anatin'izay koa dia manentana atsika rehetra zany mba ho mavitrika hatrany a kely sisa ho a kely sisa fa satria mety miantsapy aty atsika daholo ny fanantenan'ny olona am'izao fotoana zao ary manao antso avy ihany koa sady a amin'ny congrès national amin'ny voalohan'ny volana jolay zany no atao a eny amin'ny Magoro Atanjomato efa misy ny fandaminana ao anatin'izay ataontsika mirefitra io démonstration de force io amanalikisa zany a ny olona ho avy eo a satria amin'ny mahatokony atoko dia tsy maintsy misy ny congrès satria eo zany a no sady famaranana no fa 20e anniversaire ny Antokotima zany eo a no zay hoe congrès zay zany hoe inona iza no candidat-ny antoko inona avy no zavatra ataon'ny antoko amina fifidianana manaraka rehetra inona no tena hoe fototra zay nampisy ny antoko hatram'izay ka hatram'izao zany a iorenany ahafahany mitondra ny anjara-birikiny sy ny vinany ho an'ny vahoaka sy ny firenetsika koa de mino sy manantena zany a fa dia iarisa lafoana isika ary amadika zany pejy zany ho any amin'ny tena hoe fampandrosoana amarana azy ary tsika amin'ny alalan'ny teny fo sady mazava TFM maromaro le fanantanitsika teto député Tojosoa ny fanontaniana satria rehefa nisy fotoantsika niresaka an'le hoe esprit entrepreneurial amin'ny an'le hoe famoronana orinasa de mba nisy nantany anko hoe le esprit créatif anko nge mba ilainy zay mba antanina ny député Tojosoa am'le créativité zany famoronana zany fodim-pisaina famoronana dia tsara ny any angamba neto lalan'zay député Tojosoa esprit créatif ya anatin'ny TFM ya anatra zany a ny créativité zany a ny famoronana no tena zava-dehibe am'izao fotoana zao zany hoe ny fahafahanao zany a ny mamoronasa ohatra nisany tena hoe zava-dehibe tokony tsy eteritra tsony zany a ny amoa zany ny mpianatra eny amin'ny université faniry dia teneniko foana hoe manana reo ny atao hoe créativité zay famoronana zay hatram'zany ny tezaina ny zaza malagasy ny mpianatra rehetrarehetra ny tanora malagasy a de hoe mianatra ianareo rehefa mianatra de vitany ny fianarana de manatitra CV de manatona orinasa sy ONG maro isan-karazany hitady asa de mba azo toerana tsaratsara de hoe lasa ho mpiasan'olona zany ho mpiasana vazana ho mpiasan'olona am'izao fotoana zao de tokony tsy zay tsony ny fomba fampianarana ny agny moa zany dia ny mpianatra ny a de efa marana zay tsara hoe ahoana ny natao zany a mba ahafahana mamorona asy io na inona na inona eny anivon'ny fiarahamonina zay misy azy eny any faritra zay misy azy ny zava-dehibe zany am'izao de zao hoe rehefa mitavoaka ianao amin'ny fianarana zany a dia ianao misy ny mamorona asa ho anao sy ahafahan'ny mpiarabela aminao miasa zany ao anatin'le izy de ohatra zay koa tsy voatery hoe navita fianarana koa fa raha misy olona mba
manana moyen anao na misy vola tsy voatery manam-bola be fa ny hevitra no zava-dehibe hoe ampiasa vola de ampiasa saina ka vao misy projet na tetikasa ianao zany dia iny no amafisinao tsara dia mitady moyen am'zay zany ianao ahafahana mamorona zavatra tsaratsara kokoa zany ao anatin'zay raha hoe mpivarotra any ianao teo na mpivarotra épicerie na mpivarotra charbon de mamorona indray ianao hoe mivarotra ana eto mivarotra épicerie de mamorona hoe raha ananty de zao le hanana sy le paty sy le any eto aleo indray mba anangana indray mba olo lasa mpivarotra composé sy galasopy eto akaiky eto zany de hitarina le izy de mba mivelatra zany le zavatra de mitombo amin'iny zany ny investissement anao de mitombo koa ny fiarianao zany ao anatin'izay le fisainana ohatra fa tsy hoe misy zao olona de hoe mpivarotra kotra izy mpivarotra izy mpivarotra épicerie izy mpivarotra gazety izy 5 taona 3 taona de zay foana no asana zany faniry zay zany ny akabetsahany gasy rehefa mpanao kiraro izy 3 taona tany gaika ianao mijery mbola mpanao kiraro azy de eo ihany le izy de eo ihany fa mila hitarina izy de mila mivelatra zany amin'ny asa hafa mba ahafahanao zany mampitombo le vola ampelatananao ary ahafahanao kokoa zany mba mamiasa ho an'ny olona zay zany no tokony tsy hiady mpitondrotsika manao an'izay fa tsika koa zany de mila mamorona ho an'ny tenatsika mila mamorona zavatra zany tsika ho atsika mba ahafahantsika mampitombo ny farim-piainatsika sy rehefa fampitombo nke ny farim-piainatsika de mampiditra olona miasa tsika de mba sady mba milamina zany na ianao na le fiarahamonina eo akaikinao ao anatin'izay mazava tsara zay anatin'ny TFM manetin'ny solomamboaka Todsoandriamampandry tamitsika teo professeur Todsoandriamampandry rehefa anatin'ny TFM de mivadika kely mihitsika hoe professeur Todsoandriamampandry satria reny zany fianarana maimaimpona raha anaovana fampianarana manokana reny zahatra andresahana teto reny nandritra n'izay ataona nanovantsika n'ity fandarana ity ka nisin'ilay hoe de minitra ny TFM nentin'ny député Todsoa de efa tena nahavitantsika tena reliura maromaro mihitsy pejy maromaro mihitsy am'ireo zay efa nanoratra zany hoe inona daholo ny thème mandray zany na sujet moa zany marimarina kokoa nentin'ny député Todsoa zay le mizara maimaimpona zany amarantsika solomamboaka Todsoa Andriamampandry am'ty fananenandro ty maromaro ihany koa mbola activité zay ho tanterahanao miaraka amin'ny staff ao Ambohimanarina sady mirary avita be ihany koa no ametraka ny veloma etona zany de nandefa nyteny fialantsiny atsika solomamboaka Randena Sositansila satria izy nge sady any Tanimbariny eny Tanimbolony eny Atsay eny Tanety any amin'ny Birao any Tsimbazaza any amin'ny toerana rehetra misy azy de fa any amin'ny terrain andray ny député Rastany zany député Todsoa sady de makasitraka anao faniry ary zay aloha no vita androany ry vahoaka fa de tsika moa zao ao anatin'ny ririnina pedapinina nareo mandeha SMS sy miantso hoe monsieur le député isa-taona ianao manao famoran-jazana ny asoavana fa tonga ny ririnina de ho an'ny vahoakana Ambohimanarina ray manontolo na izy na iza de miomana fa amin'ny volana ambony zany amin'ny volana Jolay ho enitsika eo ihany zany dia isy zay famorana fao be zay Amanarivo misy tamin'ny heritaona faniry tadiditsika tsara iny ary nisy olo-dehibe anankivaly koa nitapahana zany tao anatin'izay de misy fanontena hoe mbola manao ho an'ny olo-dehibe ve ho antsika olo-dehibe zany zay mbola tsy vita na efa vita zany fa atsaraina na hoe diso anina le zany any de mbola vonona zany satria olona professionnel zany no anao amitsika eo tsy misy atahorana fa bainga voavadika zany le olo-dehibe zay natao ohatra am'zay zany de tena faly misaotra monsieur le député fa tena Facebook izy misaotra monsieur le député fa tena mavitrika be mihitsy zay ohatsy izy am'zao fa de tena ankasana de ho an'ny vahoakan'ny Ambohimanarina afaka ray vorana zany de isy zay tena antsika ohatra ny toerana sy ny fisokatana anarana maimaimpona satria zao nge efa 7 alina sy ray hetsy ny manao didipotra fa maimaimpona zany no ataoko sy ny mpiara-miasa amiko zany ao anatin'izay ary tsy vitan'izay ihany maimaimpona fa ny malabary de kilalao rehetra sy ny kilalao de maimaimpona tompoko ho an'ny vahoakana Ambohimanarina rehetrarehetra
na izy na izy na vany fiangonana izy ianao na tim ianao na TGV ianao na HVM ianao na MMM ianao tsy mifidy tsika fa ho anareo monina rehetra any Ambohimanarina tompoko dia raisina mpitiavana ataontsika mpitiavana ary iara ipalitsika am'izany famoranjaza ny zanakitsika zany zany a na zazakely io zany a na zazabe io a na tanora io zany na zokiolona dia vonina ry zabo a ninana kondro anankiray mihitsy moa tamin'izay fa nisy niangavy mihitsy a le olo dehibe zay 7 taona izy monsieur le député ianao baray aman-dreny a na ny zanako raha tena tsy ninana fa niangavy be izy de tena noanky any misy tao anatin'le akondro a tao anatin'le izy ary nafinaritra zany nyfirahina tao anatin'izay ka de am'rary soa sy ny tsara zany a ho an'ny voaka rehetra malagasy rehetra na entantoerana na any ivelany koa dia soava tsara tompoko sady fampahafantarana mialohantsika ny Ambohimanarina zany zay famoranjaza faobe amin'ny ray volana ho avy zay fa miaro tsikitsiky sy ihany moa satria rehefa miaraka ny député Todisonge ohatr'izay hatrany le izy zay ma député Bogosy azy zany maela velona raha teo akoatran'le fanaovana fanatanjahantena mbola mijijijy baolina Messi ny tena ankafiziny solombavam-baoaka antsika eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra de mitovitovy amin'ny Messi mihitsy mipitipitika izy rehefa eny ambony-kianja eny fa le resaka humour zay ihany koa todisoan'ny Todisoandriamampandry miaro an'ilay resaka kabary zany eto amintsika eto indray rina io maniady ao ambadika eo satria misy zavatra marobe hitondrana fandalinana ny vaovao moa zany zao vao mamoaka député Tsoutsoua am'teniny aminy hoe lasa tsy retsaika ange tonga tsy retsaika le filoham-pirenena tsy mba ohatra ny filoha rehetrarehetra de mba misy communiqué officiel ihany zany mandeha amin'ny présidence hoe any ampitan-dranomasina manao déplacement any lay filoham-pirenena de manao visite amin'ny filoha Emmanuel Macron androany le fiona zany fa sy volana jona de itoy amin'ny fionana any amin'ny asa conférence internationale momba ny asa ve any Genève amin'ny fa 7 fa 5 rina fa itsika moa zany mbola tsy naheno an'zany itsika de efa mipoiritsika teto zany satria efa fatatsika le déplacement le filoham-pirenena miodikodina betabe any ambadika any miketrika de zany rehetrarehetra zany tsy maintsy resahantsika nefa ny antony atsika resaka an'zany dia misy manko le visite zany ity moa zany le izy jerevantsika kely mihitsy le izy le visite zany misy an'le tsotsotra fa ity moa zany de hoe président de république ozy sera en déplacement officiel en Europe il rencontrera ce vendredi 9 juin 2023 le président français Emmanuel Macron au palais de l'Élysée dia ity moa zany tafiditra anatin'izay visite officiel déplacement officiel zany de hitantsika eo zany hoe inona le zavatra ngezabe ho resahana betsaka manko ny adevitra mandeha Ilze Parsa ty manko le Ilze Parsa mialoha le 26 juin efa tamin'ny Covid tsika narehan'iny ririna hoe tafaverina alohan'ny 20 jona le raha miseho sy le mpanaradia azy tena tsy mety reraka mihitsy milaza vaovao tsy marina efa soaineko tsara mihitsy zany le fomba firesako io izy fa navoaka amin'ny faly io le izy fa tsika efa niresaka an'ity melo ty itony nge mila fantatra melony fotoany tony efa nambarany rina teto ny sitiny présidence any Élysée zao de efa fantatrao daholy ny déplacement sy ny programme amin'ny filoham-pirenena tsy safika feniny zany na reny le fivorina reny tsika efa mahita zany poiritsika ohatr' zao le izy de zay tony vao mba mody mamoaka zany satria efa mivoaka le izy efa mibanaka le izy fa eo izy adevitra zao de hoe nanahoana ny Ilze Parsa tsy tao anatin'ny menu ile izy tam'letry ny fiainana kely tsotsotra eto zao de hitantsika daholo ny protocole rehetrarehetra ahoana ny endriky ny saina ao aoriana le filoham-pirenena anankiroa ahoana ny point de presse amina resaka déclaration conjointe sinsisy hitantsika eo daholo zany voaja ve zany ary fenitra zany ho tsara fandraisana ve le ramose am'le fiainana sinsisy misy dikany daholo zany eo amin'ny lafiny diplomatie sy eo amin'ny lafiny zany serasera iraisam-pirenena fandrasantsika zany le resaka Ilze Parsa rina andrasantsika ihany koa le resaka hoe ahoana ny position frantsay momba ny fifidianana sy ny fanampiana ny fifidianana sy ny adevitra momba ny fifidianana eto Madagasikara ahoana ihany koa momba an'ireo Apollo dia colonel Philippe nanoratra ny zanany ao mikasika an'ilay situation ny dadana
miaraka amin'ny nga Paul Rafanoarana andrasantsika daholo zany rehetrarehetra izany inona sinona ahoany ty resaka adevitra be momba ny hoe fanovana ny gouvernementy fanamboarana ny eny amin'ny ivon'ny Sénat ny Assemblée nationale rehetrarehetra misy dikan'izany ary fatapatatra tokony tany amin'ny mois d'avril no tonga teto Ramatoa Colonna iny le ministre zay lehibe ny diplomatie frantsay fa nahemotra ny foana le izy dikan'izay de hoe misy préalable ihany ve mialohan'ny atongavany olona eto Madagasikara satria mizahatra tsaroako tampoka rina rehefa tonga nge ny lehibe ny diplomatie frantsay makaty Madagasikara tsaroantsika tsara tonga teto Dominique de Villepin tsarokatsika tsara le hoe Yves Drian tonga teto Madagasikara misy zavatra miova any ambadika zany adevitra rehetrarehetra zany ny endriko ny fomba fanaovana politika sy ny fifandraisana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ka miresaka an'izany tsika rina satria isika sady mitaiza mampafantatra vaovao an'le vao fa tsika ihany koa miezaka mahatakatra tsara ny endrika izay tena géopolitika zay fantatra amin'ny position Madagasikara fa position sadasada tsika raha mbola mise mamelesiny tsy avany am'ireo firenena tatsinana tandrefandreo sy ireo milaza azo manamboly reo no baiko atsika nefa tsika zao mbola mangataka vola sa manao loi de finance rectificative satria tsy sosy ny aide budgétaire rehetrarehetra tokony ho fantatra hoe efa injecté ve efa tokony ho soratana ve ny écriture comptable mbola adevitra samy hafa daholo zany ny amin'ny kirakiram-bola ao anatiny io resaka budget de l'État io ka andrasantsika zany rina mety voatra ny raharaha fa ho hitatsika eo ihany moa izy fa itsika moa manana loharam-baovao marobe fa zay azo resana ihany ny azo resana satria dia mila fitandremana be ny mitondra ny lafim-baovao samy hafa da hoararina aloha zany misy zavatra resahany rina indray de io manandraindray zay siada rehefa aveo itsofoka eo iaka zay indrindra mbola hoe moa zany namana iada mbola miaraka amin'ny namana faniry fa mandrapatonga zay de toy ihany ny fanazavana sy ny resaka taontsika zany zavatra tenenina rehetrarehetra zany tsy hoe zavatra hoe akapobeny sinsisa fa tena mandeha amin'ny isa tokony isaky ny foto-kevitra isaky ny hevitra isaky ny sampandraraha isan-karazany mihitsy ary ilay fitondrana amin'izao fotoana zao a tena mahagaga mihitsy de izao a arakaraky ny mahakely ny fem-potoana tena iresaka hoe tena fotoana mihitsy sika eto io zany le atao hoe question de temps miazakazaka amin'ny fotoana 6 jona tsika ne manisa andro foana am'izao hoe 6 jona androany raha miainga am'le tenin'ny seny le hoe 6 novembre araka ny efa nytenenina teto ihany dia efa manisa ny olona efa manao hoe tak ohatran'ireny le manala manao gym mibaky reny to zao ny ankizy manao gym mibaky mafaraparana angamy izay mampalahelo aloha tsetratsetratratra misy torana foana isa-taona zao misy torana foana ny fitaovana hiatrehana an'izany ohatrany tsy de manahoana loatra firy fa dia io moa zany samy miatrika fa anytiano tenena de zao arakaraky ny mampiena nylay fotoana iasany lay fitondrana am'izao fotoana zao no ahitana zavatra tena hoe tsy mama ny problema an'le malagasy fantatry ny mpitondra ve ny tena problema ny malagasy sa tsy fantany le izy fantany io fa ny mampikiropaka azy de ity miazakazaka loatra ilay fanontaniana ho andohany eo ny aminy hoe raha ohatra moa zany ka tsy hoeto intsony tsy hoeto amin'ity toeran'ity intsony inona ny zavatra hitranga anahoany tsika reto ahoana an'zao ahoana ny fomba amalitsika ny fanontaniana zay apetraky ny olona tany remy tsara toko fa be de be mifanontaniana am'izao fotoana zao izay mila valiny mila n'izay valin'izay ny vahoaka malagasy izay mpanao gazety ara moa io ny asa hoe mametraka fanontaniana tsy de afaka mametraka fanontaniana loatra tsy afaka satria voafetra ary aloha de tsoroneto fa ny valim-panontaniana avy any amin'ny fitondrana ny valim-panontaniana avy any amin'ny fitondrana fandimby de tamin'ity fitondrana ity ny tena sahirana mindrindra ny mpanao gazety
marina fa hoe misy fanazavana avy any aniva ny fahefanam-panatanteraka any fa ataony amin'ny resaka communiqué kely fotsiny ohatran'le teo zao fa nga communiqué zany nga mahavaly any fanontaniana olombelona miresaka ny tadiavina fa tsy fahanana amin'ny communiqué ny mpanao gazety sy ny vahoaka malagasy. Mandeha zao ny filoham-pirenena de misy communiqué mivoaka iny aloha zany mbola eo aloha avy any ny présidence ny république any fa matetika rehefa miverina izy de tsy tokony amin'ny alalan'ny communiqué no ampitana zay vokatry ny di satria tandremo tsara fa ny mpitondra fanjakana ane indrindra ny fahefanam-panatanteraka dia ampindramin'ny olona fahefany na voafidy io na tendrena zany hoe mila fanazavana amin'ny antsim-piriany zay vokatry ny dianao tany zany ny vahoaka malagasy ary reo filoham-pirenena mifandimby de nanao an'izany daholo na tsiranana io na président tsiranana io président ratsiraka io président Marc Ravalomanina io président professeur Zafy Albert io président Erajonary Mampianina rehefa mandeha mivoaka any de misy tatitra mazava fa ity farana ihany ny fitaom-piasan'ny filoham-pirenena tompoko tsy de mbola nahita an'izany le fédération malagasy le niriatany teo amin'ny le teo amin'ny aéroport Siranam-piaraminidiny Ivato io zao no tena nosongadana fa raha hoe misy ny hoe firesahana mpanao gazety de ohatrany hoe conférence de presse privé mpanao gazety vitsivitsy no atsony eo ray roa telo zany dia lasa ohatran'izany izy ka tsy zany no atao hoe mitondra firenena zay no mahatonga ny olona am'izao fotoana zao hoe fifidianana madio sy mangarary ekeny rehetra ao anaty anjakan'ny fahamarinana zay ihany sisa fa tsy misy atenaina intsony ianao ve raha ohatra hoe mamaraparana ny fitaom-piasana zany ny régime mihitsy moa zany resahany eto ny régime dia lay fitondrana raha mamaraparana ianao raha ny tokony ho izy efa fotoana amin'ny bilan zao efa fotoana ny jeritotiko zao hoe nanahoana sy nanahoana sy nanahoana ary raha mbola hieritreritra ianao hoe hilatsakeo ka hoe hisehatra hiatrika fifidianana dia mba hoe zavatra tsara no atolotrao ny vahoaka malagasy ianao ve mbola mieritreritra ny latsaka hofidiana dia alefanao any amin'ny maizana ny vahoaka malagasy ampiainao anaty maizana ny vahoaka malagasy ko raha tsinona izy tiako raha mieritreritra ianao mbola hilatsaka eo na hoe nanolotra olona na ohatran'izany zao le olo mifitondrana amin'izao fotoana zao dia tokony hoe mba hoe manampitamby sy ohatran'izany fa vao maika ataonao zay mahasorenany olona iza mifaly amin'io délestage lava reny io tsy telo isan'andro ohatran'ny fanafodiny dokotera intsony fa inefatra maraina tandro riva alina maraina tandro riva alina inefatra fa tsy telo isan'andro inefatra le délestage mandeha kely de tapaka de mandeha kely adiny roa adiny telo de tapaka indray de tsy fantatra tsy verena de ohatran'izay foana no iainana eto ohatra fotsiny iny zany nefa lay fotoam-pamaranana ny fotoana iasan'lay régime zany efa ame manakaiky dika an'izay zany de mandrora mitsilany ry zareo iza moa ty ry zareo ty ny fianakaviamben'ny mpitondra zany ary ny aty amin'ny fianakaviamben'ny mpanohatra dia mampiseho foana hatrany ny tsy vetezana satria zay no asany zay no atao hoe demokrasia mpanohatra manana ny fomba fijeriny ny eo ny fitondrana manana ny fomba fijeriny ka mpanohatra za manana tena ny sasany hoe ndeha hipasipasoka anao ahoana moa no pasohana zavatra efa tsy mety zao ve de mbola pasohana ihany taiza mbola nisy an'izany maro zay fitondrana mifandimby teto zay hoe loi de finance rectificative tsy fantsina ny teti-bola de hoe tsisy fotsiny de any amin'ny conseil des ministres no manapaka an'izany rehefa hoe conseil des ministres zany tompoko official ny dikan'izay ary ny filan-kevitry ny conseil des ministres de président de république no mitarika azy manatrika eo ny prime ministre fa ny conseil de gouvernement tsy eo ny président de république fa ny prime ministre no mitarika ny conseil de gouvernement
eto zany alefa foana moa ny fanazavana isazokaza mba ahafahantsika olo-pirenena mahasara misy nefa mahafantatra hoe zany ve de mbola averimberina na averimberina mba ho fantatry ny rehetrarehetra satria tsy nyrehetra ihany koa no hoe afaka mahafantatra n'ireny kipitsopitsonjavany somary lafin'ny tekriky reny ka hiatrika fividianana isika mila mahafantatra ny fiainam-pirenena sy ny zavatra miodikodina any ananina rehetrarehetra any io zao ny filoha-pirenena andeha voaka ny ivelany ihany eo namana teknisiany hoe mba vereny kely le filazany teo le communiqué teo zany a na amin'ny teny francaire ahitantsika tsara n'lay tena hoe io lay fandaram-potoana zany de hoe eona amin'ny filoha Emmanuel Macron filoha frantsay ao amin'ny lampany Élysée dia avy eo zany misy ihany koa ao aorianan'izay de makany Genève ihany zany ny filohan'ny République Ian Rajoelina mba hiatrika ny andiany fa 250 amin'ny conférence internationale izany fionana iraisam-pirenena momba ny asa de hoe izy io zany de hoe tanterana ny 420 sy ny 520 jona zany akoatran'le zay misaotra namana teknisianina akoatran'lay hoe fionana amin'ny Emmanuel Macron zay fanontaniana be deabe no apetraka momba an'izany hoe inona ny dinianao sy ny sisa dia raha tokony ho izy zany de rehefa miverina avany de tonga de tonga ny vato dia tonga eo daholo ny mpanao gazety rehetrarehetra tonga de manontany fa tsy hoe communiqué indray no alefa avany iny loha zany ho hitantsika eo fa ny amin'ny hoe organisation mondiale du travail inona zany no tenenin'ny délégationna malagasy tary amin'ny président ny république any amin'io ino dizy teo conférence internationale io mba manahoana ny tsenan'ny asa eto Madagasikara ny fampanantenana mpiasa le 250 000 ariary tafiditra riny iny mbola sationana iny fa le hoe fampanantenana mpiasa manahoana ny tontolon'ny asa eto Madagasikara création d'emploi nandritra an'ity fitondran'ny Ian Rajoelina sy ny équipe an'ity ianao hiatrika an'ilay conférence internationale ny travail inona no resahanao any zay inona no resahanao any inona no resahana any piasa sozana piasa osaosa misy eto aminao piasa tsy mahavita manao fampandrosorona tsony satria reraka ka ay fa mbola misy anankiray ihany keo sady kely karama tsy mahita asa ny tsenan'ny asa zany tsy mandeha amin'ny laony mihitsy eto raha hitady asa ianao mbola misy ny azam-panjakana mbola misy ny resaka hoe privé mbola misy fepetra isan-karazany raha tsy mahafantatra olona ianao de any ny fafanikioanao ianao de inona zany no tenenina ny Genève amin'io conférence internationale momba ny asa io iteny inona any zany zay efa mahita eto ny organigramme ny fandaram-potoana amin'io efa ao hita hoe zao zany any amin'ny sitany any Genève any de efa hita de mametraka fanontaniana zany tena hoe inona no teneny le délégationna malagasy any momba ny tontolon'ny asa eto amintsika mifangaro mantsy ny fampiasana zaza tsy ampitoana firy isan-jato ny zaza malagasy ny tsy miditra an-tsekoly fa mandeha miasa fa nitsaka tsana azololombelona zay inona no teneny délégationna malagasy any momba an'izany ahoana ny fampananana asa ny olona manana diplôma lasa manao taxi moto eo analakely zany ny zavatra misy zany ny olona efa manana diplôma lasa manao asa tsy araky ny fianarana izay ratoviny ny olona zay tsy de afaka loatra moa zany tamin'ny fianarana de efa any ny taremarika momba ny tsy fananana asa eto Madagasikara tsy misy any Frantsa isaky ny telo volana asa afaka taniny zany isaky ny telo volana mivoaka foana ny antsona hoe manahoana ny taux de chômage ary raha vao miakatra io de mifafanikioany ny mpanatanteraka any amin'ireny firenena ireny zay zany farany mandeha le fitenena tsy mila an'ireo mpamatsy vola mahazatra hoe fa eto foantsika kina nandanany an'ireny conférence internationale n'ireny ray zay akoatran'ny zay ihany koa mbola misy ihany koa namana faniry razafy manantany ny feon'ny raisam-pirenena ihany koa zay andraisan'ny malagasy anjara zany amin'ny 20 jona ka hatramin'ny 30 jona amin'ny resaka hoe accord de partenariat économique misy resaka idiran'ny Union européenne io tsy miteniteny foana zay raha miteny an'izany fa efa official zany andray anjara amin'io Madagasikara accord de partenariat économique amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 jona ho avy zao aizandreny atao namana faniry any Bruxelles
any aizy zany any Belzika mandray anjara am'zany inona no aleany nefa ianao ty behivavy ire hoe raha mbola ireo foana ny arahana miasa fa zany Bruxelles zany anga tsy vahiny izany Genève zany anga any Suisse zany vahiny daholo zany resaha zany ka aza be resaka rehefa tsy mahovoka eo amin'ny hoe ny herin'ny tenanao anao zany aloha ianao tsy maintsy miara-miasa amin'ny any ivelany na tiana na tsy tiana nefa be resaka satria maninona atao fotsiny zay azahoana ny fon'ilay malagasy izao fomba fiasa ny mpitondra fanjakana zao ve tompoko de mieritreritra mpitondra am'izao fotoana zao fa azo ny fony malagasy sa ianao hiteny hoe anao région fa 420 de zay ny azahoninao zany ny fony malagasy diso be zany raha ianao zany mieritreritra be olona be eto lohako eto za mikabary de be olona be de dikan'izay tena resy lahatra amin'ny zavatra ataoko zany ny vahoaka malagasy zao zavatra iainana zao ve tompoko de maharesy lahatra ny vahoaka malagasy na mpanao politika io na manana atoko politika io na tsy manana toko politika tsy maharesy lahatra mihitsy fa vao maika tena hoe manahirana ny fandraisan'ny olona azy le olona tsy miteny fa zao ny zavatra hiteny amin'ny fiarahamonina eny ngenongenona fotsiny le olona amin'le jiro tapaka maheno ny vaovao isan-karazany hoe ahoana ty resaka loi de finance rectificative tsy misy ty ahoana ny tsiraikitra indray ny hoe tena fanatrehana eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny mpanatanteraka inona ny fikafika isan-karazany ao anivon'ny atemy mera-pirenenao zay hoe milaza maronisa zany hoe ny any amin'ny fitondrana aemory io jerena amin'ny daty hafa tsy zis jerena amin'ny daty hafa ny fanatrehany le gouvernement tonga eo fa ty ambadika ty zany efa misy resaka hoe aemory io hoe tam'le maly io hoe aemory io fa nga ny valim-panotanina izay tokony omena malagasy anga mila emitra zany fa nga ny famahana ny olana izay iaina malagasy nga mbola miandry fotoana fa ny ary amin'ny Tsimbazaza izay député zany mpanoana ny fitondrana milaza hoe maroni zao de hoe aemory le fasy amin'ny gouvernement dikan'izay ve zany afaka mbola angatahan'andro ny famahana ny olana malagasy sy ny famezana valiteny ho an'ny malagasy mbola angatahan'andro foana nefa am'izao fotoana zao tsy tokony misy fotoana very mihitsy mihitsy de zay le izy amaranako azy namana faniry zany satria mbola andray namana ady ianao mbola misy eo amin'ny adiny ray eo ny rahanareo dia zao no tenenany mpandinika fiarahamonina ny fiainan'ny vahoaka malagasy zany akoatran'le mahantra le hita maso akoatran'le mpangataka mitsindroka zordira miaraka amin'ny elika raha eto Antananarivo zany ery amin'ny bakanjordira sisy fa misy koa le mahantra izay hoe endrika ivelany fotsiny hoe madio fitafina izy madio tsara ny kiraro ny akanjo na lehilahy io na vehivavy olon-dehibe ny resahany eto endrika ivelany fotsiny fa iny zany le hoe aloka endrika ivelany fotsiny zany ohatrany zay ny fahitana azy fa ny tena marina iny endrika ivelan'le olona iny tsy milaza mihitsy ny tena hoe fiainany ny fidiram-bolany ny fijaliany ny adi-piainany ny sainy miketriketrika sy ny fahoriana izay zakainy sy ny azo fijaliana izay lanjainy mivoaka ny trano zany ohatrany hoe mba madiodio sy ohatran'izany fa rehefa tena jerenao zany ny fiainan'iny olona iny tena hoe afo be miaina afo be de ny etỳ tany de fa miaina afo be tena afo be ane io afo be io hoe tena tsy fahampiana fahantrana sy ny sisy io dia mampalahelo fa misy ny olona tena hoe mandra-pahafatiny mandra-pahatonga any amin'le fotoana zay afatesany de miaina zany fangiry firina izany zany ny taratra ny fiainan'ny malagasy raha io le hoe 700 mahery malagasy io miaina ny ambanin'ny fahantrana banky mondial no niteneny zany sy ireo sehatra reza-pirenena mipaitoekaren'ireo de io le mpandinika fiarahamonina hoe l'ombre d'une tristesse infinie l'ombre d'une tristesse infinie tristesse zany hoe tena hoe malahelo lava infini de alahelo mandra-pahafaty ve zany ny ainan'ny vahoaka malagasy tsy topoko fifidianana no mamahan'zay
eny ary namana fanira safy manatany de zay ny mbola izingizintsika mandrakarivany amin'ny hoe manana lalana ahafahana mamoaka an'izao raharaha sarotra zao tsika amin'ny alalany fifidian'io fa tsika koa mametraka fahamialona foana satria ny ratsy tsy kely lalana ary ny olona li-pahefana arakaraky ny petrahany eo amin'ny fahefana ny azony tsiro ny isan'andro san'andro de le tsiro ny mampanita-kevitra mampanaonao zavatra fa ivelan'lay tena tokony natao ka raha olona milama be zany hitanao hoe nahazo an'le fahefana saingy nahazo tsiro-pahefana izy de lasa mampirisika azy ikarikary zavatra sy anao tsy fanao le izy de am'izany lafin-javatra mihitsy nyle mila hitandremana zany itsika de mampirisika ny olona itsoro mampirisika ny olom-pirenena tena hiaina anatin'izany hoe miatrika tontolo-pifidianana mahomby ho an'ny firenena zany de tsika lohatra am'izao mba afaka milaza ihany teto am'ty fandarany ty tsy sanatry ny zany kory misora tena to voatango na midera vady mahay mandeha hoe ansandry laza azy na salam'zany fa mba afaka miteny tsika hoe nitondra anjara brika amin'ny fitazaina ny olom-pirenena hanaja lalàna indrindraindrindra hanaraka lalàna ka raha ohatra ka tsy maintsy famezana fahefana vahoaka amin'ny alalan'ny andininy fadimy source de tout pouvoir zay le atao hoe olom-pirenena na tsy mandeha ara ny kanaly saty moyen kely teo am-pialatanatsika na afahantsika nanao an'izany de nitaizany olom-pirenena tsika hoe ore olona io ny lalàna tapitra le fepitaona esan'le filoham-pirenena tapitra le fepitaona esan'le be ny tanàna reto ny voie légalina rehetrarehetra arak'izay eo ambaniny masotsika arak'izay hoe bokyny lalam-panondrenina zay ary zay lalàna zay ihany ko no ezahantsika akatoavina de ho sika hoe tsy maintsy hiatrika fifidianana tsika de nampanirako tsika hisoratra ny anarany nampanirako tsika hanamarina ny anarany de mbola niverina nampanirako tsika hisoratra ny anarany ihany ko de zao zany tsika mbola manentana ny olona foana hoe rehefa tonga ny fotoam-pifidianana ka mahatsiaro teny ianao fa nynaty lisitra mandraisandraikitra ny zavatra rehetrarehetra nanahirana anao na asorenanao na mpiasa sainanao na mpitebiteby anao tsy andrinao atotony eo amin'ny fotoam-pifidianana daholo zany rehetrarehetra zany de nizao aza miandry kandida hafa any andresy lahatra anao fa ianao miaina amin'ny fiainanao isan'andro san'andro maiza miresaka amin'ny tenanao hoy azo atao zany mila manontany tenitsika mila mampametra-panontaniana amintsikitsika dimy taona lasa zay nanahoana ny fiainako ankehitriny zao ny zavatra hatrehako taizany lesiko nety ve safidiko teo aloha raha tsy nety ny safidiko teo aloha ahoana nanatsarako azy raha ohatra ka nety iny nda ho tazomika any raha reto ndray ary ny zavatra efa nitranga teo amiko efa ny zavatra nitranga tamin'ny fitantanana ny firenena izy amreto ny nevery fa tokony mety sy mendrika kokoa am'izay tsy mahazo manao fahadisoana amin'ny safidy isika satria raha manao fahadisoana amin'ny safidy isika de nama mamotika ny fiainan'ny firenena sy ny taranaka ho avy satria tsy azo atao kilalao-njaza zany fiainan'ny firenena izany mino afahanakambara am'izany iada zay miaraka amintsika miaraba iada de faly miarabanao faniry de faly miaraba ny mpanaraka ny MBS rehetrarehetra sy ny radio mada faly miaraba ny tsika mianakavy zany mialatsiny am'ireo zay nametraka manaovanao kokoa raha tsy afaka manao an'izany fa be loatra nareo ary maro no tsy ho voatonona de manjary ohatrany hoe misy angarina fa miaraba ny mpanaraka ny miara-manonja rehetrarehetra ary de manantena fa hita hevitra foana tsika ahafahantsika miroso am'izao fiainana zao zany ngamba tsy tanisyantsony ada fa efa nyresadresahana tikely fotsiny ihany niaraka tamin'ny tsy fotsiny ihany moa zany fa tena natao arak'izay tokony nanaovana azy fa ny prime ministre lehibe ny gouvernement tao maly tao arina ny fotoana nanatanterahana fivoriana tsy raikitra iny zany lizy nge zavatra manahirana be le zava-misy am'izao fotoa zao fivoriana tsy raikitra lay fanjakana maka fanapahan-kevitra hafa telefoninato zany le fanjakana maka fanapahan-kevitra hafa ny solombavam-bahoaka mampanenony feony mifampiandrikendry-toana le gouvernementa sy le antenimeram-pirenena ny a tena tonga de zavatra ambarako antaniko aniada zany am'le hoe lay
ambiansa eo am'le androm-panjakana rotota mihitsiny no marisarisa am'izao fotoana zao ohatrany tsy ahafahana miaina tsy ahafahana mitondra fampandrosoana tsy ahafahana miasa zany izy ianao moa mpitatana orinasa satria manana orinasa zay mba miodina ihany ada aloha am'izao zany ahoana zany eo anatina orinasa misy ambiansa tsy hafa miainy zany ny mpiaramonina ohatrany eo anatina tokantrano ihany ko marina aloha ny tenenao faniry mampatsiahy aloha fa androany no fotoana farany omen'ny fitondram-panjakana tamin'ny alanan'ny ministra sy ny directeur ny jirama zany fa hifarana androany azoma ny délestage zay zany no satria hoe efa tonga ny iny tisy teo efa tonga reo carburant efatra camion sa firikasiriterina ho ahafahana mampiodina ara-dalàna ny jirama zany de hoe fitapitra androany ny délestage de hitantsika moa zany androany fa de saorana meloa aloha raha izay no miseho satria marina tokoa ny teninao faniry fa zay nge mba manana orinasa kely ihany ary tsy zay ihany efa neny tanàna fotsiny de efa teneninay fa le mpanao sodira reo zany zao de anisany manana olana ngedabe mahitsiny am'le délestage satria tsy vita zany tsy vita ny asa tokony atao zany tena tsy vita mihitsy zany le asa tokony atao satria miasa kely anao de tapaka ny jiro tsy afaka io mako tsy resaka hoe sodira fotsiny fa na mampiasa meule ianao na mampiasa ny fandavahana rehetrarehetra zay ampiasainao rehetrarehetra na ny fampiasaina ny solotsaina afahanao manao étude sy ny karazany tsisy mandeha de zany zavatra zany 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 zavatra zany tena anisan'ny zavatra ngeza be tena manahirana am'izao faniry tena manahirana be mihitsiny satria na te ampiodina n'le orinasanao ary ianao de tsy afaka miodina satria anao nge raha miasa ianao zao any amy santy any na manapaka carreau fotsiny ary ianao amin'ny fanapahana carreau reny marbre reny tsy tapaky ny coupe carreau tsotra reny de fa tena olana ngeda be tsy vitanao le asan'olona de tsy vitanao ara-potoana le asan'olona de lasa tsy mandeha le orinasa ary zany ny ainana tam'ty 5 taona farany ity zany tena mafy be ary io no teneniko hoe le feritrerity fampiatsaivanao ny vahoaka tao mba heritreritra hoe nanahoana ny fiainana tam'y 5 taona lasa za de tena miteny mihitsy hoe nanahoana ny fiainanareo tam'y 10 taona lasa tam'y 13 taona lasa mihoatra am'izao satria efa nomentsika chance sangeda be nge reto mpitondra reto nanomboka 2009 reto no nomena chance mba nomena fahafahana zany hitahanana hoe fotoana malalaka be mihitsy nitondrana ny tany sy ny fanjakana hatram'izao zao kosa ny front de libération nationale tena miteny hoe tsy afaka tsony ny vahoaka raha tsy ahafahana am'izao fitondrana zao satria ampy zay fotoana lavabe zay 13 taona mahery zay nomena ny retolo reto ny tantanana ny tany sy ny fanjakana nefa izao no fahavoazan'ny firenena aleo kosa tsy toizana tsony aloha aleo aloha hifarana hatram'ty mandany ty misy mitondra hafa eo te hiverina am'ray ny olona afaka manda manaraka tsy maninona fa ny am'ty aloha de tena hoe miezaka mihitsy ny FLN tsy ampiverina intsony zao fitondrano zao am'ty manda manaraka ty ny antony de mba ahafahana mampandroso le firenena satria ilay fiaraha-miasa aminy de tena tsy mampandroso ilay firenena mihitsy ary mamotika fiainan'olona mamotika fiainany rehetrarehetra io tsy fahakalana n'lay olona fa tsy fanekena kosa n'lay fomba fitatana le fahaizany tsy ao mihitsy tsy afaka atao tsony ny manome fotoana anareo hitondra satria le tena le fahafahana mitondra le firenena mihitsy no hita hoe maisatra be le ataonareo io zao nareo miteny zao le anina nijerama hoe délestage ho foana sy ny karazany io sisy zavatra kely tsotra kely fotsiny faniry tsotra kely fotsiny fa io délestage io nge zavatra olona fikorotanana kely teo am'le sambo tokony ananina de ohatrany naverina kely de fa efa ovava tsy voaherinandro tsy tam'le ray volana tsy tam'le roa volana nge le délestage raha mise ianao mety ministra vao tamin'ny roa volana na 3 volana ianao no mety ho taly tao anatin'ny 2 volana na 3 volana fa ny délestage io efa tamin'ny 2011 tany nakaty ny tsy voafahan'io fitondranareo io ka sao de hoe mba mianatra mampandry adrisa koa anao vao manomboka fa débutant ianao am'le fampandriana adrisa
fa tsy afaka ao zany delestage io amin'ny resaka fahatongavana carburant kely eo ny apitso ny afaka apitso ange tsy fantatra ao fahatary tsara fa vola be ny mbola tsy voaloha am'ireo mpamatsy solika ireo ary fikorotanana amin'ny famatsiana solika ireo za nge tsy miteny za tsy miteny mihitsy hoe tsy possible ny ahavany delestage tena possible be mihitsy ny mahavany delestage tsisy olana mihitsy ary tsy miandro fotoana lava fa lay zavatra apetraka reo lay drafitra apetraka reo ahafahana miala amin'ny delestage tsy maresy lahatra mihitsiny tsy maresy lahatra mihitsiny ko volan'olona tsy voalohanareo nefa nareo araha ty ny fandotsinany teti-bolam-panjakana tsy ataonareo tsy hita sorotra akory hoe ahoana le fomba andoavanareo an'le trosan'olona ve ahoana ny ana rehetrarehetra mahatonga anao fikitra amin'io efa eo tsy de toy ihany zany aloha tsy fandoavana an'izay efa tsy voaloha rehetrarehetra tsisy fandaminana tsisy ininona mihitsy tena manahirana ka le DG-ny jirama ianao tokony ho resy lahatra tsara ianao fantatra tsara jirama nge mivarotra ny enerzia amidin'ny olona aminy fa tsy ianao no miteraka enerzia ao akoatran'ireo hoe any amin'ny baraziny andekaleka sy ny karazan'ireo fa reo mandeha am'ireo groupe électrogène rehetrarehetra reo olona daholo miforniran'ireo tapaka ny contrat rehefa tsy vo respectenao ny zavatra rehetrarehetra ataony io zao tsika zao tsika miteny foana hoe maninona ny milorda tsy miroro tsy ampiasaitsika fa jirama tsy samy teny hoe lay fepetra napetraky ny tompon'ny orinasy any tsy miroro ny tsy vitany jirama tsy miroro tsy any fanjakana malagasy io ka hoe nde fanjakana malagasy no teny atsika asana manapaka an'olona io mividy tsika raha maka ilordo mividy tsika fa itsika tsy samy laza mivantana efa antanina hoe maninona ny tsy ampiasaina io zay nge fa antanina rehetrarehetra tsy samy laza mivantana tsika hoe lay fepetra apetraky ny eo am tsy miroro mihitsy no tsy afaka ho tanterahan'ny fanjakana malagasy na ny jirama satria ny azy de efa nasiny fepetra mazava tsara amin'ny ialany amy mety tsy fahaloavana ny volany anisan'zany mety ho fantaovana volamelo ka izany le izy tsy hoe le produit ny tsy mety le produit mety ka izy ve hitrandraka an'io raha tsy mety io nga itsika rery ny firenena mampiasa ilorda fa nga ny ilorda nge tsy voe zava-nisy eto Madagasikara ka hoe anaovana étude anaovana fanandramana sy ny karazany tsisy an'izany nao rehefa mividy tôbila anao tonga anao de mandeha lasantsy ty de apetaka ny lasantsy de tsisy andreo andramana le lasantsy sao de tsy mety nyjovena fa tsisy an'izany rehefa lasantsy de lasantsy rehefa huile lourde de huile lourde ka rehefa groupe mandeha amin'ny huile lourde de mandeha amin'ny huile lourde rehetrarehetra fa tsisy an'izany atao fanandramana zany fa eo am'le resa-bola mihitsy satria tsika efa be trosa loatra le jirama be loatra ny trosan'olona tsy voaloha de zay nge mahatonga an'le izy ary io tsy mampandeha ny jiro tsy nijirony tsisy raha nga fa mivola manahirana ny volan'olona tsy voaloha be de be loatra le fandaminana am'le izy zany tsy resaka fotsiny io fandamidaminana resaka fotsiny sisa hoe andao ka olona mpitakotrosy andao atao an'zao hoe andao atao an'zao fa le politika ny fanjakana ny politika hitatanana ny enerzia to Madagasikara zay ny tokony ho apotrany tsara rehefa mipotra mazava tsara zay hitany rehetrarehetra eo ny olona rehetrarehetra nge mahafantatra hoe mety ho tafavoaka io sosikevitra apetraky ny fanjakana io de hainy rehetrarehetra ary io jirama io raha ialana am'izao delestage zao raha ohatra mbola ny jirama fotsiny miseho hoe mitady hevitra eo sy ny fanjakana fotsiny miseho hoe mitady hevitra eo tsy tafavoaka tsony tsika misy fiaraha-mientana amin'ny vahoaka mpampiasa jiro hoe zao no tokony ho ataotsika mba hahafahatsika astable an'io vetivety azadiny fa tsy ny vahoaka malagasy rehetrarehetra kory no misitraka ny jirama ankehitriny io mbola vao 4 de 4 isanjato na 20 isanjato ny vahoaka malagasy raha be indrindra nge misitraka an'io efa eritreretintsika ho problème nasional lasady io nefa ny 20 isanjato mbola tsy misitraka an'io ny 20 isanjato tena tsy manana jiro mihitsy tsy manana mihitsy tsika le tsatrany delestage io mbola manana an'le tapatapaka fa reny tena tsy manana mihitsy
zany nefa nandrana ny findrosoana raha ohatra hoe zany mba 20 tamin'ny 9 no nahazo jiro tamin'ny 2010 de mba tafakatra any am 5 izy am'zao zany no teo mandroso finetsika le teo efa nazo aza lasa tapatapaka zao moa izy misy tena tsisy misy ary teneniko fa raha ny efa nahazo jiro tamy jirama am'zao ny any amy faritra zany de misy tena tsy mandeha mihitsy mandeha amy 5 de maty amy 7 alina de zay raha pitsondray amy 5 ndray mandeha nefa zany ny faritra hoe nahazo jiro taloha nahazo jiro izy ny atandro nahazo jiro izy ny ariva mety misy fahatapahany adiny 4 adiny 8 isan'andro fa afaka ny ainany zany satria zany ny fiainana ny ainany azy fa le eto tany le 4 isanjato reo efa tena ny fototra tam'lay fisin'lay jiro mihitsy na ny fiainany na ny asa fivelomany zany mahaolana be azy satria ny asa fivelomandreo ohatra ataotsika hoe reo poissonnerie reny retraretra na tsy ny poissonnerie fotsiny fa na ny mpanety aza zao de ny mpanao coiffure na ny mpanety lehilahy na ny reny mpanao call center retraretra efa presque nametraka ny fiainany amy fisiny l'énergie électrique ary io ihany nefany de zao ianao ary orinasa kely io rangaka tapaka jiro lava ka izy nisy orinasa lehibe ho avy ta izy nisy investisseur ho avy tsy ny énergie électrique ngeny anisan'ny zavatra tena hoe mampandeha ny industrie tsisy industrie mandeha tsisy énergie électrique zany fa io misy fandrindrana fotsiny io de milamina fa tsy hoe zava-doza be hoe tena tsy ho voava mihitsy io olana io voava le olana rehefa mazava ny politika hitondrana amy famahana ny olana io ary io tena teneniko mahitsiny fiarah-miasa mihitsiny eo amy vahoaka mpampiasa azy sy ny jirama sy ny fanjakana tena mila nyzany mahitsiny satria tsy maintsy jerena raha amerina ny fandehanana io tsy maintsy jerena aloha ny faty antoko ny vahoaka am'zao fahatapahanjiro zao faty antoka be faty antoka be ny mpampiasa jiro zao faniry raha ohatra ny misy anreny coiffure reny fotsiny ianao zao le vehivavy manao volo tapaka ny jiro de faty antoka be ny anazy zany de efa maty ny client de client efa mivitsy sy ny anaretraretra de miverina am'reny zay zavatra zay zany zany zavatra zany tsy maintsy misy relancement atao relancement économique misy relancement atao mihitsiny amin'ny asa retraretraretraretra mahakasika an'io fampiasany énergie électrique io zay ny ilainy hoe tsy maintsy fiaraha-miasa tsara na ny fomba fandoavan'ny olona zay trosany arabola eo sy ny anna retraretra de arindra tsara mihitsy le izy mba tsy isiny hoe tena hoe tsy volo manjary lasa manana finiavana tsy andomako le olona rehefa tena tezitra de zay zavatra hoe mila alamo zany retraretra zany fa tsy hoe mientitraentitra fotsiny amin'ny anina io averiko foana ny jirama tena manana fahadosoana ngeda be amin'ny fahatapahan-jiro amin'ny tsy fafahany misatisfairan'ny client ny mpanjifa zany amin'io satria misy contrat ny fanaovana misy contrat ny fanaovana vahoaka tsy te sarotiny tsy te hikorotana fa de manaja fotsiny izy milamina ny fatany de tokony hoe hiverina araky ny tokony izy ny fampiasana ny jiro eto tsisy firenena androso zany tsika aloha de efa teneniko mihitsiny hoe mipolona ndreny voatra retraretra faniry zay nampiasa jiro retraretra tena tsisy fandrosoana azo atenaina mihitsy raha tsy miverina miasa ara-dalàna io électricité io tean-tankela iada satria ianao mahita ozy ahako ny zava-misy ny ambiansa eo am'le androm-panjakana anakiroa iny tena tiako iverenana inona ny azotsika resahana mikasika an'izy satria efa zara fa nisy nanatrika le rapport d'activité le izy ara moa tsy afaka nametraka fanontaniana le député satria arahana adevitra le izy tsy afaka natao zao ndray zany de somary nilakilavaliny kely teo fa ny tena tiana tongafa natao anatin'le manevra omaly izy zany de hoe ampiemitra n'le fasafasy fatria matahotra mafy an'le fifanatreana le gouvernement mifandona le androm-panakana roa am'izao fotoana zao efa betsaka ny zavatra nitraka atao rina le motion de censure fa ny FLN na iada manokana amin'ny ay fitrangam-baovao omaly zay misy ako ny any zany na tiana na tsy tiana amin'ny fiainany firenena satria androm-panjakana mpanodiny reo ny ray mpanatateraka ndray ihany ko mame autorisation amin'ny mpanatateraka hiasa raha miresaka fotsiny zao tsika loi de finance acte d'autorisation zany loi de finance zany ny parlementa no miautoriser ny exécutif ampiasa vola ohatrany misy kendry toana fahafa ny ambadika any ata ny tena marina faniry nge rehefa tena dinianao tsara le izy tsy le gouvernement nge no tsy te fampiresaka ifamaly am'le izy
le tsy le gouvernemanta ny gouvernemanta zany miteny mihitsy matanjaka be andriamatototsai kristian am politika raha tsy natanjaka izy tsy noarany ngeragnaty mandaa président de république fatary tsara fa izy tsy natolotro reo député any fitondrana am'izao reo ny rahantsika nalalaka zany mbola tsy filoham-pirenena le filohan'ny république de fa izy aloha ny prime ministre teo gaga daholy arany député reo sara moa gaga mihitsy fa taizy io de olonareo io avy aminareo de ay ty orina tena matanjaka be le prime ministre am'le fa ny tena matahotra n'lay isiny lay ady hevitra ao amin'ny anteny mera-pirenena io de ny solombavam-bahoaka avy amin'ny fitondrana satria ny solombavam-bahoaka avy amin'ny fitondrana ane azadino faniry fa efa nanilika an'io prime ministre io nanampy isan'ny mpanohitra izy tamin'ny fanaovana soni tam'le 105 signature zany hoe tena atahorany am'izay zany hoe mety hivoaka eto daholo zay tsy tokony hivoaka rehetrarehetra raha mipetraka le fanontaniana be de be zany ary io prime ministre io tena matanjaka be zany mahatonga ny filoham-pirenena nga tsy afaka manala azy izy tena matanjaka be raha ny fahefany ao anatin'ny lalam-pandroenana matanjaka be azadiny fa izy ny lehibe ny chef d'administration ny prime ministre nge mahavita ny asany satria ny fampandehanan-draha raha-panjakana rehetrarehetra mandeha daholo za tsy miteny hoe mandeha tsara na mandeha ratsy fa mandeha matoa izy tafapetraka eo ary matoa izy mbola tsy asorony ny filoham-pirenena tsy hanana ny filoham-pirenena ieritreritra na ray segondra ary ny anala azy dia mahavita antsaka ny sy andavany ny asa napetraky ny filoham-pirenena taminy izy za tsy miteny hoe asa mahasoa ny vahoaka napetraka ny filoham-pirenena taminy fa zay asa napetraka ny filoham-pirenena taminy vita ny atsaka ny sy andavany satria tsy misimitsy eritreritra na ray minitra arany hitanao endrika amseho amin'ny filoham-pirenena fa te hanala azy na hoe diso fanantenana ny amin'ny fiasany ny prime ministre tsy misy an'zany tsy mahita an'zany ianao fa ny hitanao ara de hoe zay ny nahazo any député ny heridengy tam'le sasaiko silature teo raha tsoahnareo androany rapitsy ho averiko tena no ataonao eo tena manana de le izy zany mametraka mihitsy ny gouvernement tankehitriny fa izy no tena mitondra ny tantsa ny fanjakana izy no afaka manapa-kevitra amin'ny fomba rehetrarehetra eto amin'ny tantsa ny fanjakana ary tsy refesy mandidy zany izy vina no teneninako io zao tsy alefa ny LFR loi de finance rective ina no ataonao menimenina fotsiny tapaka efa tapaka isaky ny mandeha ny jiro resahantsika eo tsisy efa ela nge zay nandrina fitondranytiny prime ministre atsika tsy trahatra ny teny any délestage io na ny olona atao aminy ara efa tena mandrora gira fotsiny fa tsy mampiotsona azy zany hatramin'ny androany inona tsy niseo teo voatazony tsara ny tsy fahafahanao maneho hevitra eto amin'ny tanitsy ny fanjakana voatazony tsara mihitsiny mitoeran'ny filohan'ny république vo anozokozona filohan'ny république zany ianao tsy tonga anao de mandeha mihina gagazo ary daholo zay afaka mandeha mihina gagazo zay mbola tsy nihinana aloha mandeha makany manandrana ny tsirony io voaingana kely teo hitatsika nisy ndray voafatona ndray de lasany aloha endrasana amy sezy any no ny fitsarana azy fa ny gouvernemanta tena mametraka mihitsiny izy hoe tena tsy mira ary lizy nge normal be efa tsy voandro any tsy apitso faniry no nisiny io rehefa misy zavatra tian'ny filohan'ny république aseho fa tsy mandeha intsony io anteny mera-pirenena io zay ny tena sary apetraky ny filohan'ny république politiquement zany resaka politika zany resahako zany apetraky ny filohan'ny république hoe tsy mandeha intsony io anteny mera-pirenena io efa imbetsaka zany averiko tam'le fifidianana mahakasika momba ny fampianarana ny raha fampianarana iny loi d'orientation firy telo hitanao am'zany de ireny zavatra ireny zany de io endrika io hoe absent be de be io de io hitatsika am'izao io hoe firy fotsiny valo amy telopolo sa firy fotsiny nandany an'le farany teo reny zany fanehoana fa hoe efa miasa amina tsisy fotony ilaila zay zany raha tsisy io nge raha tsisy mpanohitra reto tsy miodina ntsony io anteny mera-pirenena io tsy miodina ntsony io
le mpanohitra sy le miara-dia tamin'ny tonga saina zay no mampiodina ny anteny miera-pirenena fa raha ny RD miaraka amin'ny filoha-pirenena no andrasanao ampiodina tsy mandeha zany tsony io fa efa ataony alasafay io de asehony zany hoe efa zavatra efa tokony ravana any io fa tsisy fotony tsony zany ny endrika asehony ankehitriny io de io ny filohan'ny prime ministre tonga ao de zay tsy amaly de tonga de efa tsy hitanao zay tenenina de io ndray izy tsy ataony le tena manahirana be zany hoe le loi de finance rectificatif tsy atao io nge faniry de dikan'zany de hoe mety be zany le loi de finance teo aloha mety be tsy misy mila hitsy mihitsy na kely ary fa sava mandeha tsara ny rehetrarehetra tsisy niny zany hoe tsisy fieritseretana ntsony hoe ahoana ny volany zao reto volan'olo reto tsy voaloha ahoana lalana risy mba ahoana tokony anokanana vola fa de io mandeha io zay mandeha am'izao de tena io tena tonga am'le taxi brosy milkilao io de io olo ny ao de io zany mandeha zao zay zany io any io olo misy de io mandeha fa tsisy fieritseretana mihitsiny azo antoka ny samy mahafantatra nge tsika fa azo antoka fa tsy maintsy ho asiany fivoriana tsy ara-potoana andiniana an'io aorianao fa fanehoany fotsiny an'lay tanjany sy heriny aloha io de tsy asianay aloha amty fa ataovy zay ataonareo ary de eo nao menimenina daholo daholo eo nefa le firenena zao hitanao mikatso zao midikan'zany io vary afarana io zany de mandeha amin'io ihany tsika ny vidikena rehetrarehetra lafo be rehetrarehetra io tsisy fieritseretana an'zany mihitsy ny eo aminatin'ny anina rehetrarehetra ao tsisy an'zany io zao fa misy le misy le lojo zao vokatra lojo amy contenera maromaro nyverina ty Madagasikara fa feny produit chimie le lojotsika de tsy lany tany ivelany iny nataon'ny ministriny fambolena tsisy inona natao ministre mivarotra tsisy réaction tsisy inina mety ho teneniny fotsiny de ndao fa nafatra fanafody hafa ndray tsika fiza milazanao fa le fanafody hafa indraiky io tsy hanimba an'le izy tena zany zavatra aniny eto amitsika nefa ny le fampiasana an'le pesticide teo no tsy hain'ny tantsanina tonga an'le fahavoazana tanatin'ny roa taona tanatin'ny fitondrany zao mihitsiny zany le izy tsy hoe tamin'ny noho ny fambolena lojo tamy 2009 de verina taona fomba fambolena tamy 2022 2021 2023 ty zany tena tsy mety mihitsy zany le izy de io zany tokony ho resahantsika tsara zany hoe ahoana ny fomba ataotsika amin'io anina io zany ny fomba ataotsika amin'io fambolena io zany fa raha izany raha tsy izany de hosahirana eto tsika menakavy jerevany eny faty antoka hoe le io le produit lojo reo zany lazainy any ivelany fa tsy azo hoanina noho ny fahavetsahany le anina de tsy navelany janona tany amin'ny akory tsy navelany fa nasainy averina ty Madagasikara satria manahirana be zavady na fomba anariana azy any ary mamela ny gripa fa de manahirana be de alefany aty Madaverina ty Madagasikara le izy de izy miverina aty amitsika io fe zany hodorana sa hopotehana sa ahoana sa omena ny vahoaka malagasy hoanina satria ny kiboky gasy aloha fe te hatateny io ihany fe zany ika nydikany reo ary zany le azony le mpanondrana ireo amy contenera tsy haiko 20 contenera ohatra zany miverina io fa le mbola any amy tatsa zay mbola ho amidiny inona ny ataon'ny ministeran'ny varotra inona ny ataon'ny ministeran'ny fambolena inona ny fanapaha-kevitra raisin'ny ministeran'ny ekonomia am'zany inona ny mba reo maso ivoatsika tany ivelany nanana zany zavatra be de be nge zany misy teknisianna teto naninona tsy de mbola teto toerana nge zany de fa afaka nijerena hoe manaraka ny fenitra takiny lay mpividy ve lay zavatra mondratsika firenena eny manao an'zany firenena ny manao an'zany ary ny doanina tena manao an'zany ny doanina tena mijery hoe ny entana miditra sy mivoaka ao amy doanina de tokony vita contrôle tsara mazava tsara mifanaraka amy lalàna iraisam-pirenena ve ilay vokatra otranay zao amin'ny resaka momba ny protection ny environnement amy protection couche-d'ozone misy gaz tena tsy afaka ampidiriny eto mihitsiny dikan'zany manana an'zany fahaizan'zany ny doanina mijery an'zany dikan'zany ny zavatra rehetrarehetra na mivoaka na miditra eto Madagasikara de tsy maintsy vita ny doanina ny contrôleny tsy maintsy
tsy voatery hoe anana n'ilay fitaovana fa misy ny rafitra afaka manao an'izany azo ny ataony tsara ny tsaiko mety mandefa hoe ty andeha fa tena hoe farany anina ndao ty lojonareo ty alefasan'ny institut pasteur jerena aloha hoe afaka ondrana sa tsy afaka ondrana ka ireny moa zany zao ny anina fa eto amintsika ingeny laboratoire agricole tsisy mietsy ana Ambatobe misy mikarakara momba ny fambolena sy ny anareo fa tsy mijery an'izany le izy miteraka faty antoka ho an'ny firenena fa tena miteraka faty antoka ho an'ilay mpandraharaha ary ny tena miteraka faty antoka ho an'ilay vamoaka mpamokatra tsy noho ny avaminy anefany fa noho ny avaminy tsy fandraisany fanjakana andraikitra tamin'ny fidirana sy fampiasana reo pesticide reo famonoana bibikely reo le izy nge ampidirinao tsy maninony rehefa misy fepetra mazava afaka ataonao de mandeha ny sansy ny fampianarana ny tatsaha ny fampiasana zany ingenao atao hoe ny zavatra rehetra nge dangereux fa misy fampiasana azy hoe zao ny fatrany a zao ny fomba fampiasa azy a zao no afahana tsy atrahatraran'le toan'le izy ho be loatra ao anatin'ilay vokatritsika zany inge andraikitra raisin'ny fanjakana nge zany inge no mitondra fanjakana ny fanjakana inge no manao an'izany fa ny vahoaka inge mampiasa fotsiny tsy ny vahoaka rehetra no lasa simista na lasa olona manam-pahaizana be zay ny isin'ny fanjakana fandrindrana an'izany no isin'ny fanjakana fa tsy hoe miteny amin'ny micro zao ny vanilla de anina de ataontsika an'izao tsy zany fa ataontsika avy telo eny ny vidin'ny vanilla tsy zany tsy andraikitry ny fanjakana zany ny vidin'ny vanilla any andafitsy ny fanjakana amin'ny mametra azy fa ny fahatsarany ny vokatra mivoaka eto Madagasikara afaka ataon'ny fanjakana ny manao an'izany amin'ny alala ny fanampianany tatsaha amin'ny alala ny fanampianany traikefa nanany olona rehetrarehetra eto de afaka ataontsika tsara ny manorana vondrana vanilla ho lafo vidy be any ivelany fa ny vidiny any ivelany tsy afaka itsika no miregle azy fa ny fahatsarany ny vokatritsika no afahantsika miteny hoe tsara ny anay ty tsy midinay ty ratsy zao efa nilozantsika zao ay efa dépassentsika efa lasa firenena roa zao nefa nanimbany anatsika firenena roa zao nefa lasa lohatsika tam'le fanoranana vanilla fa io nge zao tsy vanilla tsony le olatsika girofle ihany tsika zao no ohatrany hoe lasa satria ny girofle zany a somary tsy de mora simba nora teo tena produit ilaina betsaka amin'ny chimie amindrindra am'faresaka fanafody de ohatrany hoe anina fa ny akoatran'izay tsika zany raha atsika faniry coton zany tsika efa lasa zéro firy conteneur faniry teneniko anao firy conteneur ny friperie miditsy atao Madagasikara tapitra mato tapitra ny friperie amina conteneur 1000 conteneur reo mato tapitra teny ilain'ny vahoaka lay akanjo lay akanjo avy amin'ny coton na avy amin'ny nylon io zany hoe raha misy orinasa mamokatra akanjo mitovy isy amin'ny conteneur afaratsika io tsy ilainy friperie io fa lany le vokatra fa hito amintsika ny coton lasa tsisy io le coton de tiliara de napitehaka atsika taloha io io hoe tena aloraka tsy le teny alina fa coton de tiliara tena mba le coton le alina kosa fa tsy le biby fa tena le fambolena fa aloha maraisina am'izay fa zavatra tsara nge le hoe raha ohatra hoe le coton tany tiliara natao tsara le fambolena coton fa tsy ho fiompiana coton de tiliara koa resaka eto fa le fambolena an'le coton mihitsiny na de ataotsika hoe nanana problema be ange tsika tam'le asma malagasy fa azo averina nge ny atsaraina ny fomba fiasa rehetrarehetra de averina ny fambolena coton le tany nambolena azy mbola ao ny olona mamboly azy mbola misy eo teraka vola vahiny manko reny be mahitsy exportation tsika zavatra be de be ry faniry ny zavatra rehetrarehetra ny tsika nge le fambolena le tsika ho sy mana tam'ty resaka artemisia ty le satria le covid manko nitondra harena be ho any tsy fahavoazana ny netin'ny covid faniry tam'y firenetsika faharena be ny fisin'ny covid no nafatsika nahazo vola betsaky 900 millions de dollars anisan'ny famatsina mbola fanampiana be indrindra azo tsika tatan'izao firenena zao tao anatin'ny rotaona ane zany de fotsy inona no nitsangana teo le volany vidina 8 millions ary efa avy teo ny covid no ny tenenina fa ny covid no atafita ny vahoaka malagasy hanala ny vahoaka malagasy tanatin'ny fahantrana ny covid tsy ho fototry ny fahantranany malagasy raha ny teny ny filoham-pirenena fa hanala ny vahoaka tao anatin'ny fahantrana ny covid
tany amin'ny firenen-kafatany rangano matiny tsimpatsimpako afa teto amintsika tena filoam-pirenena hoe tsy nikabary ty voninkazo eto anilako ty io voninkazo eto anilako eteto eto nanalany fahantrany malagasy ajanony andraka le fambolem-bary tsy selaivana anio tsony ty no atafita amin'ny firenentsika le Artemisia lasa tsy zarizary na ny gouvernemanta rehetrarehetra de efa tsy zarizary ny zatra rehetrarehetra natao momba amin'ny fambolem-bary na ny fanajariana ny tanana ety lasa tsy zarizary lasa na ny tatsapamoka rehefa vita teo ny hoe re masomboly any na vita daholo daholy fa efa any amin'ny Artemisia filoam-pirenena mitodika any amin'ny Artemisia ianao mamboly vary kinona mba hahafaty an'ilay fambolenao vary ary mbola tsy vita ny teneniny fotsiny hoe tsy amboly vary ty nampitombony ny fanafarana vary avy any velany hakivo ny tatsatsy amboly vary ka andeha amboly Artemisia fa izy ty voly Artemisia ankehitriny maka izy allo le matofilo tena aitsokely aloha le fomba nanapahana hevitra tamin'ireny fa ohatran'ny sahiran-tsaina le olona mba tenena le olona teraka fahatyanto sakafo sady tsy fiarovana an'le le tatsaha malagasy tsy fiarovana antsony le vary ange iada tsy vitany foto-tsakafo fa ny raisitsika tena oreharengeza be mihitsy satria nisehatra an'ambolem-bary efa napetratsika ohatry ny endriko patrimoine aza efa napetraka olova-ngeza be ary dikan'izay zany na manana politika takininina amin'ny Artemisia le filoam-pirenena sy am'izay mety ho zavatra hafa nieritreretina tokony kajiana foana le tena hoe tombotsoa amin'ny malagasy amin'le vary fa sa izao rehefa nidona tamin'ny poto le Artemisia voatery miresaka an'le covid moatsika zany satria iny natao excuse foana de nanao importation ana vary le fitondram-panjakana de rehefa nanao importation ana vary de vao maika ny anjera le tontolo ara-toekarenan'le Madagasikara satria tsy nainjery de namoaka devise de iny rehefa aveo nentina teny amin'ny sehatry ny tsena rehetrarehetra teny le vary de tsy nambolena tsy nampirisiana amboly tsony le vahoaka zany fa de hoe importation mety fa tsy miandry vary roa taona de zao zany de akaiky le fividianana de mba lasa indray le filoam-pirenena zany mba mieritreritra izy hoe de tena mpiaro ny tatsaha izy tena any am'le tatsaha am'izay ny tena fototry ny fampantsoana rehefa avy ny bizibizy natao izy menakavy na taty amin'ny covid na taty amin'ny Artemisia na taty amina resaka importation ana vary importation ana resaka ciment ny didirany daholo lasa mpandrara le fanjakana fa tsy ny facilité an'lay mpandrara malagasy zay tokony anosika am'le sehatra lay entreprise zay le nytenenin'ny député Todjo teo inge créativité sy resaka entreprenarial le taiza tazainy am'izay de zarizary mangataka de ohatriny hoe mahita Messi zany le izy zany am'izao fotoana zao iada mahita filoam-pirenena manome lamasinim-bary raha ohatriny hoe Messi be ohatriny hoe de tena olona goavambe mahita filoam-pirenena manome moto nefa volanao ihany vahoaka namezana an'le moto ohatrany hoe Messi be mihitsiny mahita filoam-pirenena manome an'ilay hoe kit solaire ohatrany hoe Messi be mihitsy mahita fanjakana manome jiro cobra zavatra faran'izay tsotra kely sy simple amina formule mpanjakana no entiny am'le vahoaka de milay izy eo anatrehan'izany rehetrarehetra zany nefa zavatra farany tena hoe mialatsiny ty fomba fitenena farany zavatra maivana kely indrindra no entiny tsy aderaderany an'le vahoaka malagasy fa le zavatra teny heverina ho essentiel na important intéressant ho an'le vahoaka tsy ataony fa tsy lazany hoe tsy vitany sady tsy hainy de io no natao tony am'le serasera le izy ada le izy nge rehefa ny tena zao ny tena manahirana ary za tena mitodika amin'ny vahoaka za moa mato miteny de nia za mitodika amin'ny vahoaka handray an'le hevitra fa tsy ankahala an'le olona rehefa nanao tamin'ny fotoana fampielezan-kevitra nataon'ilay filoha tamin'ny voalohany de hoe ampitombo ny fambolem-bary eto Madagasikara izy lavitra be mihitsy zany le fambolem-bary nataony teneniny tena hoe lavitra be aloha le chiffre tsy ho tenenina fa tena manahirana be de rehefa niteny izy hoe zay ny nandreseny lahatra n'ilay vahoaka hifidy azy de ny fampitomponina ny fambolem-bary de rehefa lany izy tamin'izay hevitra zay de ozy am'izay izy hoe aza mamboly vary tsony nareo fa Artemisia am'izay voleny de rehefa am'izao am'izay izy nandeha tsy hitandray le efa nandeha izy efa nahazo vola be sy tam'le fanafarana vary satria lay olona tsy navelany amboly vary fa
nasainy hamboly Artemisia adaladalany amin'ny fambolena Artemisia de izy zany nanafatra vary be dehibe de ankehitriny ifarana ny mandaa ny fotoam-pitondrany de tsy afaka hanoy an'ilay fanondranam-bary tsony izy de ozy izy ndray mahatsylelo hoe zao mambolea indray nareo vary am'izay fa ny teny rehetra tenen'ny filohan'ny repoblika io anie tsy hita sorsa ao anatin'ny loi de finance teti-bola mpanjakana tsy hita soritra ary tsy hita soritra na de hoe amy mety ho fanitsina n'ilay teti-bola ary tsy hita soritra zany hoe zavatra tenen'io de tenitenen'ny fahatany fotsiny fa tsy misy rafitra anakely ary ahafahanao mahita hoe raha fa jerena kosa le teti-bola mpanjakana ohatrany misy andeha any am'ty fantanana ny fambolem-bary ty am'izay le izy satria isy fanajariana ny tany ho atao ary ny fanajariana ny tany efa nataon'ny olona teo aloha azany ametrahany olana ankehitriny satria nisy fanajariana ny tany faniry nataon'ny filohan'ny filo zay natolony teo aloha Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina zany iny moa zany ny teneniny hoe natolony ino zany iny izy ny nampalany an'ino filoha de eny de azonao sitrahana le zavatra nataony fa lay any be voay zany rehefa natao le fanajariana ny tany de inona ny natao raha nanana tany 10 hektara ianao 2 hektara sisa miverina aminao satria efa najarian'ny fanjakana le tany tsy nefitsy zany no andrasana fanitarana ny resahana ny fanitarana zany de hoe raha nanana 10 hektara le olona teo rehefa najarianao le tany de mahazo 20 hektara izy na 2 hektara tsy ataoko hoe exagéré ve zany raha nanana 10 hektara izy teo de najarianao le tany de ampitombona ny tany voleny de ampitombonao ray zany de lasa 2 hektara zany ny azy ny zavatra miseho ankehitriny ataon'ny fitondrana ankehitriny any amin'ny faritry be manodidina be voay raha 10 hektara ny taninao taloha 4 hektara sisa ny azonao inona ny fanitarana fambolena azo am'izany ny fampitomona anisan'ny mpamboly marina mety misy zany ary tsy mpamboly akory ary fa fanitarana ny olona mety mahazo tany fa ny olona eo amin'ny fitondrana mahazo 100 hektara zany koa tokony lalana apetraka mihitsy hoe rehefa mpitondra fanjakana ianao eo amin'ny fahefana ianao ka mizara tany de tsy mahazo anao na ray ary fa nahoany anao no azo be indrindra tsy mahazo anao na ray ary raha mahazo anao amin'io de azo esorona aminao io rehefa avy eo zany ny tokony ho izy fa rehefa ataonao an'ny vahoaka de mbaly eo ny vahoaka ny sitraka azy rehefa fanitarana ny resahanao de tsy ahenanao zany ny fatranomenan'le olona fanitarana ny tany hovolena ny nandreseny lahatra ny mpifidy azy tamy 2018 kanefany fanitorana ny tany any talatany volonondro patonga ny Tamatavy tany projet efa hatrany faniry ho totofana daholo io raha ataontsika hoe nampanantena atsika izy fantarana 100 000 hektara tamin'izy rotsaka ao filoham-pirenena nampanantena izy fa ampitomona 100 000 hektara ny tany efa vovoly eto zany hoe raha nisy 200 000 hektara io zany de lasa 300 000 hektara ny fampanantenany ampitombo 100 000 hektara ny tany volena anefany kajio tsara mihitsy faniry fa raha ohatra ny lalana avy eo lalambe migodana avy eo atalatany volonondry maka any Tamatavy any amy 250 kilometra any zany raha ny be any lalambe migodana raha ataontsika fotsiny hoe 2 voies zany 30 metre ampin'le hoe alignement zany mety any amy 60 metre any fois zay 250 kilometra zay firy hektara zany tany voavoly ary lemaka daholo le tambary hatreto aloha tambary daholo le voatototra ao tena manahirana ane io fanenana ny tany voleny zany ane io avy eo le olona tsy oneranao le onerana nge faniry mety hoe vidin'le tany fotsiny nomeny fa tsy zany iny le hoe fanonerana radrariny ny fanoerana radrariny de raha ohatra le olona nanana tany no volena teo ataontsika hoe 100 hektara lasa be loatra zany ataontsika hoe 2 hektara 10 hektara de raha 10 hektara ny tany voleny de vidiny tany 10 hektara aloha tsy maintsy omena azy zay aloha voalohany indrindrany ianao nefa raha mitsindry fa mpamboly olona io mpamboly nitondra zavatra be dehibe teo amin'ny fambolena
teo am toekaren'ny malagasy a de tokony omenao am toerakafa tany 10 hektara koa izy a ahafahany manohy ny asa famboleny aradrariny zay zany hoe omenao toerana izy a amboleny a 10 hektara ihany a mba ahafahany miasa sy mivelona rehetrarehetrarehetrarehetra de omenao vola izy a mba ahafahany misadapy tany am'le toerana zay no atao hoe aradrariny fa tsy hoe ty ohatra hoe 5 hektara anao ty vidiny de tsy zany fiainan'le olona rehetrarehetra ampitehanao raha manao an'zany ianao tsy fanoerana aradrariny zany fa famitehana ny fiainan'le olona alainao amin'ny tany de menao vola izy de inona ny vita ny vola tsy afaka ambolontsony izy le vola omenao azy eo nefa ndray ividianany tany tsy mahita tany hovidiana izy satria sy tany tsisy tsy voajariny fanjakana zany zavatra zany ny zavatra manahirana eo aleo tsy potehana le fiarahamonina za miteny an'zany aleo tsy potehana le fiarahamonina hanao lalana anao de jerevo tsara ny lalana mba minimizena le fampitehan'le fiainan'olona fa potika be le fiainan'olona faniry ka ny ako tonga verina foana ako am'le hoe ory vahoaka ny nampanatenananareo ny fidiananareo azy nareo ny fidy azy a de anitatra ny tany ambolena izy anefany a fanenana ny tany amboleny natao ianareo tokony amboly vary ho ampitomboana ny fambolem-bary na ienany ny vary volenareo fa artemiziana zay nambolenareo ary anisan'ny fanenana ny risomponareo mamboly vary tsy le fambolem-bary fotsiny ke ny risomponareo mamboly vary mihitsy no potehiny amin'ny fanafarana vary avy any velany satria rehefa betsaka ny vary afanany avy any velany tsy anana risompotsiny ianao amboly satria le vidiny vary avy any velany tsika mety miteny fotsiny hoe lafo ny vidim-bary ohatran'izao 3 de zake miteny anareo fa raha 3 zany ny vidim-bary tsy any am resaka vidim-bary ke ny problematsika de hoe tsy manamboly tsika ividianana an'le vary 3 fa na 5 ary ny kilao amin'ny vary rehefa manamboly tsika ahafahana mividy vary 5 manana an'izay moyen zay tsika tsisy olana eo na aray alina ary fa ny asany tsisy ahafahanao misitraka ny fiainanao ka tsy olana aminao no mividy vary ray alina fa raha misy ny asa ahafahanao misitraka ary tsy ametraka olanao anao mividy vary ray alina dikan'izay raha mividy vary 5 anao mahazo tombony be koa ny tatsaha miaina ny tatsaha velona ny tatsaha fa io fanafarana vary io tena famitehana ny tatsaha io satria sady mitazona ny vidin'ny vary tsy hetsika intsony io no mitazona anao tsy amboly intsony mitazona ny tatsaha tsy amboly intsony io de akoatran'izay fandefasana an'ireny zezika manimba tany reny ka 2 taona 3 taona simba ny taninao lasa mafy be tsy afaka ambolena intsony zao koa zao tsika anio nahita lolana amin'ny loto ka le fitondrana ty zany tena tsy afaka averintsika hipetraka eo ntsony zay ny FLN manome foana ny FLN de manome foana ny hevitra rehetrarehetra ahafahantsika roso amin'ny fifidianana faniry tena hoe ahatongany hoe fifidianana tena ny malagasy no tompona andraikitra voalohany sy tompona andraikitra lehibe ao anatin'ny fifidianana zay ho atrehantsika zao zay tsy manana olana mihitsy izy izy ho filopirenena lany eo afa-tsy ty ray ty aloha aza averina ntsony aloha fa aloha iary 5 taona manaraka eritreretana satria zay ny libération nationale ka zay nge front de la libération nationale manafaka ny firenena ao anatin'ny vahoaka ao anatin'ny tena vaho ka raha izao vaho zao kosa no tenena hoe aloha tenena mihitsy hoe efa vaho mafy loatra zao fangejana zao tsy ny fifamatorana misy eo amin'ny vahoaka malagasy sy ny lalàna ny olana fa ny fanangejana ataon'ny mpitondra fanjakana ankehitriny ny tena olana ho an'ny FLN ka mahatonga ny FLN hoe ity kosa ity mitondro ty ajanony be de be ny olona irotsaka filopirenena eo azonareo isafidianana tsara maiza misafidy tsara ary zay de ampianatra anareo ny anananareo fisafidianana tena izy zay ny faniry ny tena zavatra tena tsy hoe to zao de efa ho teneniko aloha ny apahary zao ny teneniko amin'ny vahoaka malagasy voalohany indrindra ho anareo mpiasam-panjakana efa nyteneniko teto foany ty nareo mpiasam-panjakana aza be famalina amin'ny olona mampiasa anareo ao raha sainy manao ty sorty nareo asainy manao an'izao nareo aza be famalina aminy fa arao fotsiny zay teneniny satria mety ho voaroaka amin'ny asanareo nareo ratsy manaraka an'le teneniny sarotra ampidininy ambipo aloha ampandefery kely fitiava-tany razana rehefa mitenynareo tsy maintsy manao akanjo zao
tsy maintsy manao akanjo menamena de anaovy le menamena, tsy maintsy manao akanjo fotsifotsy anaovy, orange mavomavo anaovy zay ameny anareo, makarinareo de ataovy. Rehefa zay ny tsy ahavoaroka anareo amin'ny asanareo satria 70 andro mahery kely sisiny aza tena miteny aminareo mihitsy ako ampandefery daholo aloha zay azo ampandeferina ekeo daholo zay teneniny ataovy a satria tsika tsy manapidiny ntsony aloha zao fa efa anala azy afaka 70 andro izy de miala eo raha te hirotsaka vao mainka moa mitehaka tsika raha ohatra izy tsy te mirotsaka. Faharoa manarakaraka an'izany ho anareo ray aman-dreny mpianatra ty tena ataoko mihitsy ray aman-dreny mpianatra rehetrarehetra rehefa miteny le mpampianatra frama voaka ramareo de arao ny teniny sao de voaroko ao ny zanaka reo tsy mianatra rehefa miteny reo lehibe ny fokotany reo zay nahazo bisikleta reo na lehibe ny commune nahazo moto na lehibe ny district nahazo 4x4 rehefa miteny arao sao de nareo tsy azo certificat de résidence atsony sao nareo tsy ahazo karapanondro sao nareo tsy ahazo copie arao aloha miteniny am'izao anatin'ny 70 andro tena miteny an'izany a reny olona be dehibe efa manao fizarana t-shirt sy vola aminareo reny raiso daholo ary ny vahoaka rehetrarehetra rehefa misy an'ireny tongava za miteny na tsy atsony ary nareo mandehana makany rehefa misy fizaram-bola any andraiso vola daholo zay manome an'ireny izy rehetrarehetra andraiso t-shirt daholy zay manome an'ireny rehetrarehetra raha inona na inona omeny anareo fa ny tombo no azonareo am'izay de tsotra kely rehefa tonga ny androm-pifidianana olona efa nanome anareo kaskety reo olona efa nanome anareo vola reo olona efa nanome anareo t-shirt reo olona efa nanome nampitambitambo zavatra anareo daholo reo mitovy reo aminareo samy efa nanome volanareo dikan'izay ianareo indray sahirana isafidy aminy de tena ny safidinareo am'izay zany tsy maintsy ataonareo amin'ny androm-pifidianana satria olona efa nanome ny zavatra rehetra mitovy reo aminareo samy nanome t-shirt reo ka noho izany tsy no le t-shirt ny safidiananareo azy fa tena ny feon'ny feritseretanareo am'izay ny safidiananareo a an'izay kandida tianareo rehefa tsy te ho tratra an'izay zany ianao hoe no ilay t-shirt na no lay vola nomeny anao no ahavoateranao ifidy azy de raiso daholo zay manome vola andeano daholo zay afaka manome t-shirt na lambahoany na kaskety andeano daholo daholy dia am'izay ianao tena malalaka amin'ny androm-pifidianana tsy voateriny zany ianao satria mitovy daholo reo aminao samy efa nanome anao zay ry fanirindray ny afatra ho an'ny fidy am'ity na de mbola tsy tonga ary ny androm-pifidianana na de mbola tsy tonga ary satria efa misy manao sarisarina pré-campagne mako zao de teneniko de mimelo le izy fa ny akoatran'izay a ary tena manao fanerena mihitsy ka le fanerena zay mihitsy le izy le olona koa tsy maintsy tsovinao ihany satria mirorosaina izy de ahoana zany no ataonay zay no ataony zay itsika mbola tsy miteny hoe aza mifidy andrakoty na ry tsy fanoizana n'zao fitondrana tsy mamerina aloha zany efa zavatra zay TV zany zao tsy mamerina zao fitondrana zao raha te hamerina fitondrana PSD anao tsy olan'izany PSD fitondrana arema fitondrana fa ity TGV ty tena tsy lasy ty satria ty tena va zao aloha no hitatsika zao a aloha izy amin'ny manaraka indray ho hitatsika eo faniry fa zay aloha zany ny efelenina de mirona am'izay hevitra rehetrarehetra zay a de akoatran'izay mitodika kely amy seni fotsiny zay ry seni a mitodika kely amy seni le resaka fanaovana le refonte a hatram'izao a de tsy mazava seny le izy moa zany fahafantarantsika azy de efa miteny daholo ny olona efa mifarana io fa efa tsy anina tsony efa zao mifarana io ny feritseretanareo anazy fa zao izay hatramin'ny androany ny efelenina hatramin'ny androany de mbola tsy nahita ny hoe fanomezana fahafahana malalaka andro ray ho an'ny malagasy andeha afaka alalaka isoratra anarana tsy mbola nahita an'izany zay ny malagasy tompoko de miasa mamelo tena latsinainy talata larobila misy zoma sabotsy lady izy mivavaka maraina lady ariva izy makaina ny olona afaka nandeha ny soratra anarana rehetrarehetra zao de nangalatra andro daholy na izy nangalatra tamin'ny andro tokony asany na izy nangalatra andro tamin'ny andro ivavany na izy nangalatra ny andro tokony akany ainy tsy misy zo malalaka omeny ty fireneny ty ny olo-pirenena anankiray mba afaka hisoratra ara-dalàna ao anatin'ny lisitry ny mpifidy omeo ray andro izy malalaka ivelan'ny andro andanany any am-piangonana ivelan'ny andro akany ainy
fa mba ao anatin'ilay ora iasany omeo ray andro izy ahafahany manao an'izany io na mikatona itsika no miteny hoe mikatony fa rehefa tiatsika sokafany sokatra hoe na mbola sokafantsika heritaona ary tsika ny manao an'io e ho an'ny tombontsoa ambonin'ny firenena na mbola sokafany heritaona ary io azo sokafana azo sokafana foana manam-patonga ny fotoam-pifidianana rehefa azo tianao sokafana noho ny tombontsoa ambonin'ny firenena fa le famomezana n'lay olona n'lay zo ahafahany misitraka lay zo lay fotoana ahafahany misitraka lay zo zay ngeny tsy misy eto e ka omeo fotoana le olona meo fotoana na de ataontsika hoe ray andro azany ahafahany andeha soratra anarana zay de mbola mitodika am'seni am'zany farany seny tena teaniko seny andriamato sénateur niakatra tamina dondresaka anankiray ny sénateur niakatra tamina dondresaka anankiray vo tamin'ny herinandro a de mialatsiny am'lay tele mihitsy ny ako zany any TV plus fa voatery hokianiko le sénateur satria lay sénateur io de niteny hoe tsy ty fitondrana ity no nametraka ny rafitra seny re olona oraka sénateur ianao lo olona ianao de tsy mahafantatra hoe fitondrany andry rajoelona no nametraka ny seny tanatin'ny tetezamita io le ranga io mitondra filopirenenao io no nametraka ny seny izany tsy nisy rafitra seny talohany 2009 nasiny telo le izy tokony ho fantatra ao tsara zany ary io olona tomponao io nanomboka tamin'ny taona 2009 no nitondra ny tany sy ny fanjakana rehefa avy nanoka-panjakana ka hatramin'ny androany ny olona miaraka aminy eo no misolosolo ianao na tsy fantatra anao na voajoajopilina na ahoana fa zany no izy zany ka aoka tsy ary ny tsy anareo fomba ny fitondrana no ampianatra ny zavatra ao ataonay mpanohatra hoa ny anoananareo ny fitondrana atao fa ny fitondrana inge zao tsy mahavita azy fa mpanohatra ohatra ny lazainareo manohatra bitolo fotsiny matonga fitondranareo tsy mandeha ny afahanareo mitondra ny fitondrana araky ny tokony izy atao iteda vohevitra moasy hevitra andana makany am'ireny ONG rehetrarehetra reny antanio ahoana ny tonga nareo ohatranmbohatra may politika be nareo ro ONG tena mananatranatra mpanohitra fa alao zay mpitondra fanjakana no anarinareo ahoana ny teny hitondrana ny tany sy ny fanjakana fa tsy hoe ahoana ny fanoherana mety fa io ataon'ny mpanohitra io sa tsy mety aza ny fanoherana nyjerenareo anairanga ny fanoherana zay manohitra zay manana stratégie anay amin'io ohatra ny fanohrina io ataonay anyvariko ny anyvary zany inge omenan'le olona ho laniny le vatonao de itenenao hoe tsy may va zay ataonay anyvary io zay ny manana ny stratégie anay amin'ny fanoherana fa tsy nareo fa nareo kosany nareo ONG miseho mampianatra anay mpanohatra io andana ny fitondrana ampianarina hitondra ny tany sy ny fanjakana araky ny tokony io izy raha itsimbona vahoaka izany inge ny zavatra tsara ilainy vitanina ny raha rahinareo an'zay zay mpanohatra avelao mpanohatra anao ny adalana eo raha zay ny fieritseretanareo azy fa ny fitondrana ampina ampianarina toko ty io vao mampianatra bon conduite nareo io ampianaro raka ty zay tsy mahay mitondra tena ampianaro atsy manao soni bon conduite fa mpanohatra aloha hitondra anao ny asa fanoherana izy satria zay ny asa ao anaty constitution no milazany hoe zonay ny manohatra de manohatra zay ary zay mbola tsy tena manohitra hatramin'ny tena hoe tena manohitra be zay nge vao mitsikerakera-kely fotsiny an'le tsy mety ataonareo teny fotsiny zay ty tsy lara-pahameany ty tsy mety ty de efa mikorotatsaina refa nareo ve raha tena toerina ve ho an'ny tombontsoa ny firenena nge tsy zay tsy manana eritseritsy mihitsy ny ampikorotanety fa zay kosa miteny hoe ny fanoherana ataonay tena miteny mihitsy zay raha zao fitondrana zao tsy ho tafaverina eo anareo zay ny anisan'ny nanoherana ianareo veriny 5 taona nanoherana ianareo raha ohatra nareo tafaverina eo tondrona be zany zay ndray de azonareo tsara ina am'zay zay hoe tafaverina eo nareo fa tsy filopirenena hafa nytonga eo fa nareo ihany tena dondrina be zay ary raha mbola miteny zay orinany teneny hoe mijanona am'zay fa tsy lasa tsony marina tena zany tena miteny anareo 5 taona ny nanoherana ianareo tsy tonga amin'ny fitondrana io normalna be zay raha miteny aminareo tsy amerina anareo eo tsy ampamerina anareo eo ary ny vahoaka de ho tenenay mba tsy hipetrahanareo eo de manao veloma ny mpiano miara manonja rehetra ako tenako miaratsiny fa ohatra ny vovoa gripe rayada fa tsy maintsy niakadray azy satria le fanetanana an'le vahoaka am'le fifidianana zany tena ny anazy zany de zay mba tsy hanana ny vahoaka malagasy tsy anaova tsy ampisy ereur atsony zany tsy haiko zany amin'ny teny gasy hoe tena mba hatonga atsika tsy ho voafitaka atsony am'ty ay safidy tsara zay flo apetrakytsika eo zay ny any tena tanjo ny teny FLN zay
na miara-miasa amin'ny any velany ny filopirenana tonga eo na miara-miasa amin'iza na miara-miasa amin'iza rehefa hoan'ny tombontsom-bahoaka eketsika zany fa tsika ny tokony anana safidy tsara mazava malalaka tsara tsika mifidy a tsisy zavatra maneriteny feritreretantsika am'izay tsika tompon'le safidy a safiditsika ny eo a de efa raha fotsy be mihinam-bomanga indray tsika ihany mihinana azy eo zay zany any de manao veloma mafinaritra ny mpiaino rehetrarehetra de manaraka indray tompoko sorabetsaka am'izay hevitra nentiny ada zay tena rehefa ohatran'ireny manko ny hevitra tsy tapatapahana mihitsy mba tsy hanimba an'le filinina de goavambe zay tena verina mihitsy tsy mamerina nyty fitondrany ity tsika atreo indray aloha zany zay indray aloha zany ny tena tolo-kevitra ho atsika zany satria be loatra zay fanampotena firenena zay ary raha mbola toy izany zao sarotra be a ny eritreretana ho avy ny taranaka faramanimo zany atreo fotsiny aloha zany a fatatsika ny ataontsika rehefa tonga ny fotoana rehetrarehetra mbola tsisy resaka iny zany lesahany zany fa fahatsapahatena zany sy fahatongavan-tsaina ho an'ny rehetra hoe mba mandray andraikitra amin'ny tandrify azako de rehefa mandray andraikitra raha ohatra ka tiany namodika tiany nanimba tiany nanao tsinitsinina dikan'izay aloha ty aloha akisako ty de zay le izy mena complexa heviko iada rehefa aveo antiviral am'le grippe fa de maniry indray tsika amin'ny herinandro etran'izao miaraka amin'ny ada misaotra tsika na vita faran'ny herinandro a tamin'ity herinandro ty a hiatrika ny faran'ny herinandro mahafinaritra sabotsy sy alahady de samy hotahin'andriamanitra tsika tsy ho tratrany delestazy samy hotahin'andriamanitra koa tsika rehetrarehetra zany hiatrika ny herinandro mahafinaritra indray ho an'io herinandro vaovao io mitsidika io satria efa manakaiky lay fety tena tytsika ny enina amby-roapolo jona samyny fampitsaisaina na jolo atsika rehetrarehetra zany fa de misaotra ny teknisianiny tsika ijosoa sy faly niaraka tamintsika ny namana mpiara-miasa amin'ny radio madasy ny fahita lavitra rehetrarehetra mandray any amin'ny faritany misaotra tompoko